Talily soa sy noratsy Lioky. Toko voalohany. Sefa gny fa nanoratsy tantara amy gny raha fa niboaky vatany tagnamitsika, la gny nanolorany gny nagnatry maso azy, voho nanjary mpagnambara ny saran-dRianagnahary boaky am-boalohany tagnaminay. Laha fa pinitiko soa gny fiboahan-draha boaky amy gny niandohany, la tiako koa rangahy Teofily ny hanoratsy azy agnaminao magnoriky gny fidradragnany. Senga hahazoanao fangoky fa soa ory gny raha nagnanaranao. Tamin'andron'i Heroda mpanjakan'i Jodia, nisy mpisoro raiky managnara Zakaria tariky Abia, ka tarihony Arona gny valiny, Lizabeta gn'agnarany. Sendry malio agnatrehan-dRianagnahary i Morovaly, miharo la tsy nahità sikony tamin'ny fitanany gny fesy vo gny lily nomen-dRianagnahary aby. Tsy nanagnanaky i Morovaly fa kanda Lizabeta vola fa sendry atsy aby reo. Ndraik'andro, nanao asa mpisorogna tagnatrehan-dRianagnahary Zakaria, fa zanany nitariky ny fisorogna tamin'io. Laha gny lilin'ny fisorogna moa, la fijobogna gnahazoa militsy amin'ny efitsy masy an-tragnoben-dRianagnahary ao. La igny voajobo hagnemboky ramy. Tagnatin'ny fotoa nagnemboha, la ambaliky atoy avao gn'olo aby nisabo amin-dRianagnahary. La nisy irakirakin-dRianagnahary niboaky tagnaminy nisanga takavanan'ny vato fisaky fagnoroa hemboky eo. Laha nahita azy Zakaria, la taizy ka la tera-tahotsy. La hoy irakiraky igny tagnaminy. Ko matahotsy hanao Zakaria, fa voaramby gny hatakao. Ho latsaky anaka lehilahy agnaminao Lizabeta, ka laizôny gny hataonao agnarany. Ho lositsy gny haravoanao, la ho lako koa gny ho ravo amy gny hiteraha azy. Fa ho lahibe agnatrehan'Andrianagnahary zaza eo, ka la tsy handramby toaky ndre raha mahamamo voho fa ho feno Fagnahy Masy boka tro-dreny agny. Lalako amy gny gn'anak'Isiraely gny haheriny amy Ndrianagnahary Zagnahariny. Ho iraky hialoha lala an'Andriatompo amy gny fagnahy vo gny herin'i Elia mpahay fedrahy, senga hamolaky gny vetsivetsin'ny gny ray handrambesany gn'anany hampiary gny mpagnorotaky. Hagnoma fokonolo vagno ho an'Andriatompo i. La hoy Zakaria tagnamin'ny irakiraky igny. Ino gny ahezako an'izay? Iaho fa atitsy, fa atitsy koa ndregny valiko. La namaly azy irakiraky igny he. Iaho i Gabriely milapy an'Andrianagnahary. Nirahiny aho hisaragna aminao vao hitalily agnaminao zay talily soa zay. La ho moa hanao sy hahay hisara mpahavy gny fotoan gn'andro hiboahan gny raha io. Zay gny valiny nagnankanianao gny sarako raha ho avy agn'andron'izay. La nandigny an'i Zakaria gn'olo, ka la seriky aby reo fa nahaligny loatsy tagnefitsy masy ao i. Kay laha niboaky, la tsy nahay nisara, ka la hain'olo tamizay fa nisy raha niboaky tagnaminy tao. La tondrotondro avao gny nataony agnamindreo, la namata moa e. Laha fa toly gn'azara asa nataony, la noly Zakaria. Tafaran'igny la nana Elizabeta valiny, la tsy niboaboaky mpahafeno gny dimy vola. La hoy i. Zao gny nataon'Andrianagnahary agnamiko, amy gny niferignesany anakahy hampiegny gny saran'gn'olo la nalany hegnasy aho. Laha feno enim-bola Elizabeta, la nirahin-dRianagnahary ndraiky Gabriela irakiraky ho amy tanà he Nazareta, faritanin'i Galilia agny, ho amy anak'ampela mbo tsy mahasaky lahy atao Maria zay. I anak'ampela eo la fa nihosohin-jalahy managnara Josefa tarihon'i Davida mpanjaka ho valy. Laha nilitsy tagnaminy ao irakiraky igny la nisara. Miravoa hanao fa tinahin'Andriagnanahary fa i gn'aminao. La nikopaky ny trokin'i Maria nahareany sary eo, la namesivesy gny tandriky ho fotsy zay haravoa zay. La hoy irakiraky igny tagnaminy. Ko matahotsy lahy Maria, fa hanao gn'azo tavin'Andrianagnahary. Hana hanao la hiteraky anakalilahy, ka la hataonao Jesosy gn'agnarany. La tsy hisy hindray agnaminy, la igny hatao he anak'Ndrianagnahary namboa-tagna namboa-tomboky. Ka Andrianagnahary hagnome azy gny fitobohan'i Davida Mpazaka razambeny. Laha zaka megnagny megnagny amy tarion'i Jakoba e, ka i fazakany io la tsy misy farany. La hoy Maria tamirakiraky igny. Hanao akory lahy gny hampisy an'izay, toy aho lambo tsy mahasaky lahy? La hoy irakiraky igny namaly azy. Laha ho avy agnaminao gny Fagnahy Masy voho hanaro anao gny herin'Andrianagnahary namboa-tagna namboa-tomboky. Ka zay zaza masy hateraky zay la ho tognony he anak'Andrianagnahary. Zao aza Lizabeta longonao la fa mavesatsy koa le lafatsy. La fa ho enim-bola i zao. Raha fa natao hoe kandy igny. Tsy misy raha tsy ho hain'Andrianagnahary. La hoy Maria. Mpanompon-dRenagnahary lahy aho toy. Mba loniko avy agnamiko ny saranao. La nagnenga azy amizay irakiraky igny. La tsy nikinia Maria fa la niongaky negna amy tanà raiky amy gny tany he Jodia agny. Tany misy vohitsy io. La namata tragnon-dry Zakaria, la nanalamany Lizabeta e. Laha fa zany Lizabeta gny fanalaman'i Maria, la nikodibaky gny zaza tatrokiny ao. La nisobohan'ny Fagnahy Masy Lizabeta, la nisara mahare he. Soa sy mpirano tany gn'apela aby hanao, la bo soa sy mpirano koa gn'anaky haterakao. Haveloma boka ay loatsy toy lahy, la gny renin-dria tompoko mihira sy agnamiko atoy. La ndraiky naharegny feon'ny fagnalamanao gny sofiko, la nikodibaky ny haravoa gny zaza trokoko ao. Tretriky fa nagneky fa hataon-dRianagnahary vatany gny raha nampitaliliny tagnaminy. La hoy Maria. Magnome asany Andrianagnahary gn'aiko. Mpandombaky anakahy ka la ravoravo gn'aiko. Fa zinery gny mpanompony ndre la ratiraty. Fa la mamotsy amizao, la ataon'olo tretriky aho. Fa raha foloay gny nataon-dRenagnahary tsy toatsy agnamiko. Managnasy gn'agnarany. Vola maheniky gny tario, mifandimbidimby, matahotsy vo matoky azy gny fiferignesany. Gny tagnany namboarany gny raha be foloay, naparatany gny mpiavognavo. Nataony voa sy anjala ka gn'atety navaliky ny ambany, gn'ambany navaliky ny atety. Nivisignany soa gny mosare, fa gny mpagnarivo la nampagnovainy. Nitoloky gny Israely mpanompony fa tiahiny gny fiferignesany an'i Abrahama vo gny tariony megnagny megnagny. Fa zay gny rehaky fatokisa nataony tamin'ny razambesika. La nitoboky tamin-dry Lizabeta ao tandriky ho telo vola i Maria zay vohon'oly. La avy gn'andro nahavosiran'i Lizabeta, la niteraka anakalahy. La naharegny havelomambeny miandrianagnahary azy ny longony vohony namany, la nindray ravoravo tagnaminy. Hery gn'andro, la nivory eo aby reo fa ho foraza azy eo. La fa ho nampandovaindreo gn'agnarany abany zaza io. Fe la nandà i endriny. Tsy i zay, fa zony gny i. Fe hoy gn'olo, tsy misy mana ny agnara zay ndre raiky ny longonao. La nanao tondrotondrony moa tamin'ny abany reo nagnontany gn'agnara tiany hatao gn'anany. La nangataky papikazo i la nanoratsy he, Zony gn'agnarany. La seriky reo. La vaky sarany ndray amizay Zakaria, la nisiriry an-dRenagnahary. La teratahosy gny tanàn-draiky tagnamindreo eo, vola nilazany raha egny avao, nisy naran'olo eran'ny faritanin'i Jodia. La nanao atroky zeo nahare ka la hoy ireo, ka zaza hanao akory lahy zao zaza zao? Fa la gny herin'Andrianagnahary gn'agnaminy. La apoky gny Fagnahy Masy Zakaria iabany la nitoky he. Mahavelo lahy gny Ndriatompo, Ndrianagnaharin'ny Isiraely, fa tsy nahafoy gn'olony ka lafa avy hagnavotsy azy. Vo nananga omby lahy handombaky antsika boaky amin'ny tarino Davida mpazaka mpanompony, hakoa gny nampisarainy gny mpahay fehidraha masy faharaza faharaza. La gny handombahany antsika amin'ny okafatsika, vo amin'ny tagnany malay antsika. Mampiboaky gny hasoany amin'ny razantsika e, vo mahatiahy gny fehim-pilongoany masy. La gny fampitamana ny tangenany tamin'ny Abrahama razambesika teo taloha. Ny hangalany asika amin'ny okafasika, laha ataony ny hanompoasika azy sy amy tahosy, fa gny fahamasigna vo amin'ny tsy fisiasikony agnatrehany eo agnaty halavagnany gny tao egnasika amy tany toy. Ka hanao anaky, laha atao hoe mpahay fedrahan-dRenagnahary namboa-tagnana mamboa-tomboky, ka laha hialoha lalagny ndria Tompo mba hagnava gny lalany hanao, hanoro gn'olony gny fagnavotan-dRenagnahary amin'ny fagnotrahany haotandreo, amin'ny halosy gny fiferignesan-dRenagnahary asika, laha pasany aminsika gny mazava boaka tety agny, hakoagn'andro mipasa, hampisy mangava amin'ny mitoboky amin'ny mezy, voa amin'ambavan-dakato, hizilo gny liasika ho amin'ny lalan'ny katritreha. La nihabe zaza egny, la nitombo hisy vo fatokisan-dRenagnahary, la nitoboko tandioliomoto agny mpahavin'andro hiboahany amin'Israely. Toko faharoy. Tamy andro zay la nananga lily i Agosto mpanjaka be, fa ho sorata aby gn'agnaran'olo amin'ny tany feheziny. Io gny fanoratagn'olo. Voalohany faha kikerin'io govarinora tagny Syria la sendry nagnay tanà niboahany aby gn'olo ho sorata. La niongako boaka Nazareta faritany Galilia agny koa Josefa ho a Jodia agny, hagnay ny tanàn'i Davida atao hoe Betlehema fa io gny niboahany. Senga ho soratako koa e vohy Maria valisokiny. Fa mavesabe Maria gn'amin'io. Laha tanà eo reo la teraky i, la niteraky ny taolagn'olon'anany lehilahy i, la finognony siky, la nampandreny amy gn'akatan'aomby tatragnon'aomby ao, fa feno aby gny tragnom-bahiny. Tamy gny tany io, la nisy mpiarak'andro aondry niarak'andro matognaly. La nisy irakiran-dRenagnahary niboaky nisanga tagnamindreo eo, la nagnavandahy namario andreo gn'asin'Andrianagnahary. La vatany teratahosy reo. La hoy irakiraky igny tagnamindreo. Ko matahosy, fa minday talily soa maharavo fo anareo aho, la haravoa be ho amin'olo aby toy. Fa nateraky androany ho anareo gny mpandombaky, an-tanàn'i Davida ao. Io gny voatendrin'Andrianagnahary gny ndre Tompo. La izao gny famatara hahazoanareo vato azy, hahita zazamena mifogno siky mandry amy gn'akata amin'ny fihinanana omby eo ianareo. Betibety avao la nisy irakiraky lako niboaky boaka an-dagnitsy agny nindray nitratra amy gny raiky igny eo. La niasa nagnome asy Ndrenagnahary he. Masy, masy Ndranahary ndre tsy taka-maso agny, masy. Ka raha fieragna raha ho amy tany ty, ho amy ny olo taviny. Masy, masy Ndranahary ndre tsy taka-maso agny, masy. Masy, masy Ndranahary ndre tsy taka-maso aviny, masy. Ka raha fieragna raha ho amy tany ty, ho amy ny olo taviny. Masy, masy Ndranahary ndre tsy taka-maso agny, masy. Masy, ka raha fieragna raha ndre tsy taka-maso aviny, masy. Ka raha fieragna raha ho amy tany ty, ho amy ny olo taviny. Masy, masy Ndranahary ndre tsy taka-maso agny, masy. Lafa nagnengandreo negnandagnitsy agny irakiraky lako igny, la nifampitao mpiarak'andro reo. La hoy reo. Ndasiko ao Betlehema agny hagnety an'izao raha navolilin-dRenagnahary asika agny zao. La nandeha malaky reo negnagny, la hitandreo tia Josefa vohy Maria miharo an'ny zaza mandry amy gn'akatan'aomby igny eo. La efa hitany mpiarak'andro reo fa io vatany, la nitatara gny talily sy naragnaminy mifosy an'ny zaza eo reo. Ka zeo heniky nahare, la seriky gny fisaran'ny mpiarak'andro reo an'ny raha eo tagnamindreo. La nitamateny Maria aby zeo heniky rehaky rinehakindreo la kinatrany atrokiny ao. La nihery mpiarak'andro reo niasan'Andrianagnahary vohony siry azy gn'amigny raha reny vo hitany la sy nifanagnova amigny raha sinara tagnamindreo. Ka la hery gn'andro la foragny zaza voho miagnara, la natao he Jesosy gn'agnarany hakoa gn'agnara nimian'ny irakiraky igny fahaky Maria mbo sy nana azy. Lafa nino rano manisy Maria amin'ny lily nimen'Andrianagnahary an'i Mosesy, la nindesindreo a Jerosalema agny Jesosy hatolosy an'i Andrianagnahary, hakoagny voasoratsy amin'ny lilin'Andrianagnahary ao he, Ze kila tolagn'olo lahiny la ho an'Andrianagnahary. Voho hagnatitsy fisôra amin'ny raha tsarain'ny lilin'Andrianagnahary aogny he, Tehoko roy, ndre koa anaboromamanga roy. Nisy lonaky raiky mana agnara Simeona zay taho Jerosalema ao tamizay. La voka-pagnahy lonaky io la namehy fo amin-dRenagnahary voho la niasy azy. Ka la niamby gny fagnavota gny Isiraely. La tagnaminy gny Fagnahy Masy. Lafa nagnambara tagnaminy gny Fagnahy Masy fa tsy ho maty i mpahazeriny gny voatendrin-dRenagnahary, la nindesin'ny Fagnahy Masy nilitsy ta-kazavan'ny tragnobenagnahary eo i. Toy Josefa vohy Maria ninday an'i Jesosy hanao lilin-draha gn'amigny zaza amigny lilin-dRenagnahary agnaminy. La rinamby ny zaza igny, trinotrony. La nitsiriry an'Andrianagnahary i he. Hananjao, Ragnandria, lakatritreha hakoa gny saranao nampolianao gny mpanomponao. Fa zero masoko gny fandombahanao, raha fanomagninao ho an'gn'olo aby. Lafa hazava, hagnazava gn'olo sy Jiosy aby, voho laha pisy asy gn'Isiraely olonao. Laseriky amin'ny raha tsy nara mifotsy an'ny zaza igny ny ray amin-dreniny. Nisy-pirano andreo Simeona la hoy i tamin'i Maria endriny zaza. Hainao fa zaza toy la natao hahalavo voho hagnarena gn'ilany amy gn'Isiraely voho gno famatara hiakania. Ndre gn'ainao aza la hikopaky laha ko voatombo-defo, amizay mba hasendry hiboaky gny vesivesy agnainy gn'ilako. I eo reo la nisy ampelambatso raiky mpahay fe-draha managnara ana zay koa gny teo. Anaky Fanoela, fokoan'i Ashery i. La faty tsy ampela eo, fito tao avao gny nanambaliany tamigny maha somondrara azy. Laha fa nimaty gny valiny, la nivatosy, la fa 84 tao i hanany zao. Tsy nagnalavitsy gny hazavany gny tragnoben'Anagnahary i fa nanompo an'Andrianagnahary sy aly sy andro miaritsy vohon'ny sabo. Tagnatin'ny fotoa naha ao andry Simeona eo, la nilitsy koa i Ana, ka la nanao mahavelo an'Andrianagnahary i voho nitalily gny mifotsy an'ny zaza eo amign'olo nandigny gny fagnavotan'Andrianagnahary an'i Jerosalema. Lafa vitandreo aby zeo raha mifotsy gny lilin-dRenagnahary, la nihery noly a Galilia agny Josefa morovaly moroanaky, la a Nazareta tanàndreo agny. La nitombo nihafatra sy zaza igny, la nihahisy, voho la feno gny hasoan'Andrianagnahary. Niakatry a Jerosalema agny isan-tao gny ray amin-drenin'i Jesosy amy gn'andron'ny haravoan'ny Pasaky. Lafa feno 12 tao Jesosy, la niakatsy koa hakoa gny fataondreo amy gn'andron'ny haravoa reo. Lafa tapitsy gn'andro nanaova gny haravoa eo, la noly reo fa la ho nitoboky ta Jerosalema ao Jesosy, fe tsy nihain'ny abany amy gn'endriny. Nataondreo ho niray tamign'olo lia raiky agnamindreo egny avao i. Lafa losy tsy lala ndraiky andro reo zay voho nahazo vato azy seho. La niremby azy amin'ny longondreo vohogn'olo zasy andreo reo, laha fa tsy nahita azy reo la nihery a Jerosalema agny hireby azy. I amin'ny fahatelo androny, hitandreo itia tragnoben'Agnahary ao, nitoboky agnivon'ny mpagnanatsy reo eo. Mizy voho magnontany andreo. Zeo heniky nahare azy laseriky ny hisy ny vohogny valisarany. Ka laha nahita azy abany amin'ny endriny, laseriky la hoy endriny tagnaminy. Na ino andra anaky ahay la nataonao nitoy io? La nivaliky gn'ainay amin'ny abanao ny rembenao. La hoy tagnamindreo. Ino kay gny rimbenareo nakahy? Tsy hainareo andra fa laha ao an-tragnon'ny abako ato iaho. Fe tsy haindreo gny raha tiany ho tsaray tagnamindreo. Niasy andreo i, la ninday gn'amindreo, nijotso ny agna Nazareta agny. La nitamaty an'gny sary egny aby tatroky ao endriny. La nitombo Jesosy niharo laha nahisy, Ka la naharavo fo an'Andrianagnahary vohogn'olo gny raha nataony. Toko fahatelo. Tamin'ny tao fahadimy amby folo nazakan'i Tiberio mpanjakabe, tamin'izay, la i Pontio Pilato gny ragôva tagny Jodia, la Heroda gny mpandily ta Galilia, ka i Filipo rahalahiny tagny Itoria voho Trakonitisa, la i Lisania gny mpandily tagny Abilena, la Anasy amy Kaiafa gny lahiben'ny mpisoro. La niavy tamy Jony, anaky Zakaria tandiolio moto agny ny saran'Andrianagnahary. La nitety gny tany amy gny vavaranon'i Jordany egny, nagnambara gny badisan'ny fekotraha ho fandiova-kahotà. Hakoa gny voasoratsin'i Isaia mpahay fe-draha amy bokiny ao he. Zay misy koky andiolio moto agny he, amboary gny lalan'Andria Tompo, ataovy mahity gny lala hombany. Heniky sakasaka holombefa, gny vohitsy amy gny tazoa hazesy, la gny mihotakotaky ahity, gny lala midangeo sy areny, la sendry hahita gny fandombahan-dRenagnahary aby laha kila olo. La hoy i Jony tamy gn'olo lako nagnay azy hataony badisa egny. Hanareo tariho ny menarà, ia gny nanoro hevitsy anareo hilay gny oviky ho avy? La manaova asa soa magneva gny fiakotrahanareo, lako mamesivesy hoe mana an'i Abrahama ho rainay ahay. Fa tsaraiko agn'aminareo, soa fa Andrianagnahary mahay magnamboatsy anaky ho an'i Abrahama boake amy toa vato toa. Lasandra fa eo koa gny famaky, miamby am-pototsazy eo, ka ze ho hazo heniky raty tegna la ho tive ka la hatoraky agnaty afo. La nagnontany an'i Jaona gn'olo he, Ino sia gny tandriky hataonay? La namaly andreo i he. Zeo mana siky roy, la hizara amy gny tsy mana, zeo manan-kany, la hanao hakoan'izay koa. La niavy koa nitaky fandoava ilany hataony batisa, la nisara tagnaminy he, Naho rampagnanatse, ino gny hataonay? La hoy i tagnamindreo. Ko mampandoa mihoatsy amy zeo tinendry halainareo. La nisy koa maramila nagnontany azy he, Ka iahay, ino koa gny hataonay? La hoy i tagnamindreo. Ko mila kinainaitse, ko manao kihinahina, fa miaigna amy karamanareo. Laha mbo nandigny gn'olo, la sendry nagnontany atrokiny ao gn'amy Jaona, Vasa igny vao tendrin'Andrianagnahary? La namaly andreo aby Jaona he. Iaho, la rano gn'anaovako badisa anareo, fa avy gny mahery mandilatsy anakahy, la tsy magneva hagnaha gny hanany aza iaho. I la Fagnahy Masy voho afo gny hanaovany badisa anareo. Atagnany egny gny haro fangororoa handiovany gny vary vita fofoky, ka hamoriany gny vary atihy, fa gny kafony miharo gny hindiny horoany amy gn'afo tsy mety maty. Sefa gny fagnanara hafa koa nindesin'i Jaony nagnambarany gny talily soa tamign'olo. Fa i Heroda mpandily, laha mbo nanarin'i Jaony koa hoe gn'amigny nangalany an'i Herodiasy valin-drahalahiny vogny raty aby nataony, laha mbo nanova haraty ho asany, nagnily an'i Jaony an-tragnomezy. Natao batisa Jesosy. Fony tsy natao batisa iaby olo, natao batisa koa Jesosy. Fony tsy natao badisa aby gn'olo. Laha fa natao badisa koa Jesosy la nisabo. La nisokaky amin'igny ny lagnitsy. La nizoso atetiny eo Fagnahy Masy. Laha koa dehoky io ny tarehiny. La nisy sarare boaky an-dagnitsy agny nanao an'izao. Hanao gn'anakitaviko, hanao gny maharavo fo anakahy. Hanao maharavo fo anakahy, natao batisa Jesosy. Natao batisa Jesosy. Natao batisa Jesosy. Ambatony ho 30 tao Jesosy tamin'ny namotsy gn'asany. La nataon'olo anaky Josefa, la i Josefa anaky Hely, i Hely anaky Matata, i Matata anaky Levy, i Levy anaky Melky, i Melky anaky Zanay anaky Josefa, i Josefa anaky Matitia. I Matitia anaky Amosa, i Amosa anaky Nahoma, i Nahoma anaky Esly, i Esly anaky Nagay, i Nagay anaky Mata, i Mata anaky Matatia, i Matatia anaky Semey, i Semey anaky Joseka, i Joseka anaky Joda, i Joda anaky Joanana, i Joanana anaky Resa, i Resa anaky Zerobabela, i Zerobabela anaky Sealtiela, i Sealtiela anaky Nery, i Nery anaky Melky, i Melky anaky Ady, i Ady anaky Kosama, i Kosama anaky Elimadama, i Elimadama anaky Era, i Era anaky Josoa, i Josoa anaky Eliezera, Eliezera anaky Zorema, i Zorema anaky Matata, i Matata anaky Levy, i Levy anaky Simeona, i Simeona anaky Joda, i Joda anaky Josefa, i Josefa anaky Zonama, i Zonama anaky Eliakima, Eliakima anaky Melea, i Melea anaky Mena, i Mena anaky Matata, i Matata anaky Natana, i Natana anaky Davida, i Davida anaky Zese, i Zese anaky Obeda, i Obeda anaky Boaza, i Boaza anaky Salomona, i Salomona anaky Nahasona, i Nahasona anaky Aminadaba, i Aminadaba anaky Admina, i Admina anaky Arny, i Arny anaky Hezrona, i Hezrona anaky Fareza, i Fareza anaky Joda, i Joda anaky Jakoba, i Jakoba anaky Isaka, Isaka anaky Abrahama, i Abrahama anaky Tera, i Tera anaky Nahora, Nahora anaky Seroga, i Seroga anaky Reho, i Reho anaky Falega, i Falega anaky Ebera, i Ebera anaky Sala, i Sala anaky Kenama, Kenama anaky Arfaksada, Arfaksada anaky Sema, i Sema anaky Noa, i Noa anaky Lemeka, Lemeka anaky Metosela, Metosela anaky Enoka, i Enoka anaky Zareda, i Zareda anaky Mahalalia, Mahalalia anaky Kenana, Kenana anaky Enosa, Enosa anaky Seta, i Seta anaky Dama, i Dama anaky Ndrianagnahary. Toko fahaefasy. La feno ny fagnahy masy Jesosy, la nihery boaka am-bavaranon'i Jordana agny. La nindesin'ny fagnahy masy igny andiolimoto agny. Nagnety hila azy tagnatin'ny 40 andro ny rain'ny helo. La tsy nihina Jesosy tamin'io, ka farany tahihina. Hoy ny rain'ny helo tagnaminy. La hanao gn'anak'Andrianagnahary, ampazario mofo vato tia. La hoy Jesosy namaly azy. Zaho ny voasoratsy amin'ny sarany Andrianagnahary ao, sy ny mofo avao ny mahavelon'olo. Nandesin'ny rain'ny helo niakasy ambohitsy egny, la natorony azy ndraiky mihelasy avao ny fanjaka amin'ny tany toy aby. La hoy ny rain'ny helo tagnaminy. Homiako anao aby zay fandilia vohognasiny. Fa raha natolotsy anakahy aby zao, ka homeko zay tiako homea azy. Ka laha mifaly anakahy hanao, la ho anao aby koa kila raha zao. La hoy Jesosy namaly azy. Zaho gn'amin'ny fesy aho, Ndrianagnahary Zagnaharinao ny falinao, la i raiky avao ny hotompoinao. La ninday azy negna Jerosalema agny, la nampisanga azy tatetin'ny tragnoben-dRianagnahary eo, la nanao tagnaminy he. Laha anak'Andrianagnahary vatany hanao, la membokona boke toy lambany agny. Fa voasoratsy fa hisaragnirakiraky ny hiamby anao. La tagnanegny ny hindesan'ireo anao, raty tafatohin'ny vato avao ny tombokao. La namaly Jesosy tagnaminy he. Fa sinara he, ko magnety hilan'Andrianagnahary Zagnaharinao. La nenga azy heky ny rain'ny helo la nahafontsy an'izay fagnitia hila zay aby. Fagnamin'i Jesosy ao ny herin'ny fagnahy masy tamin'ny niheregnany tamin'ny faritsy Galilia agny. La re tany amin-dagnitsy gny lazany. Nagnanatry tan-tragnon-dRenagnahary ao i, la nisiriry azy aby gn'olo. La negna Nazareta tanàna habe azy i, la nilitsy an-tragnon-dRenagnahary ao tamign'andro masy hakoa gny fataony. La nisangy e hamaky gny soratsy masy. La natolotsy azy gny boky sinoratsy Isaia mpahay fehedraha. Navelasy ny boky igny. La zeriny gny sara voasoratsy he. Agnamiko ato gny Fagnahin-dRenagnahary, fa nanangana anakahy hitalily gny talily soa maharavo amy gny mahaferignay i. Nagniraky anakahy hitalily fagnahagny vahosy amy gny voam-bahosy i, voho amy gny goa hahazery, handombaky gny nampijaly, hikoky gny tao hiboahany gny hasoan-dRenagnahary. Nahorony gny boky la naheriny amy gny mpandahasy, la nitoboky i. Fony tsy nagnerisy azy aby gn'olo tan-tragnon-dRenagnahary ao. La nisara tagnamindreo Jesosy he. Lafa avy amy gny fizagnanareo azy henany zao i soratsy io. La nisiriry azy zeo heniky nagnandreha vo seriky amy gny hasoan'ny raha sinarany. La hoy reo, Tsy anaky Josefa egny andreo? La hoy Jesosy tagnamindreo, Hataonareo agnamiko vatany zao ohatsy zao, ko manao di-tagna magnafaky, afaho heky gn'ainao. Zeo raha renay nataonao ta Kapernaomy agny, ataovy amy gny taninao eto koa. Vohoy koa e! Tsaraiko aminareo vatany, fa tsy misy mpahay fedraha to tsara an-taniny. Tsaraiko agnaminareo vatany, fa tsy efa ny gn'ampela maty valy tamin'Israely tamign'andron'i Elia mpahay fedraha, laha nihato telo tao sy enim-bola gn'andro, laha nisy mosary be naheniky gny tany. Fe la tsy mba nirahy ho amy gny raiky tagnamindreo Elia, fa la agny amy gn'ampela raiky maty valy a Zarefata agny, amy gny tany Sidoma avao. La tsy efa gny voan'Angamay tamin'Israely tamy gn'andron'i Elisa mpahay fedraha, fe la tsy nisy linio ndre raiky laha tsy namana boake Syria avao. La maty keloky aby gn'olo tan-tragnon-dRenagnahary ao laha nahare an'igny. Ka laha nitsanga reo nandroaky azy, halà ta-tanà teo hakarena tazoa misy gny tanàndreo egny, senga harosy akiaky agny. Fe la namaky ampagnivoandreo eo la diga agny. La nizoso ta Kapernaomy tanà Galilia agny Jesosy, la nagnanatsy gn'olo tamy gn'andro masy. La nahaseriky gn'olo gny fagnanarany, fa misy fahefà gny sarany. Nisy lehilahy vonoy kely tan-tragnon-dRenagnahary ao. La nikoaikoaiky mahare i he. Ah, ahoana io ne hay? Jesosy boaka Nazareta. Handany anay ndra gny Haiko hanao fa gny masin-dRenagnahary. Nitrivotsy azy Jesosy. Masitsigny hanao, mengata amy olo. La nafefy ny ategnategnan'olo teo zalahy igny, la nienga tagnaminy ny helo, fe tsy nampagnahy azy. Seriky gn'olo la nifagnotany, Sara manao gory zay? Trinivosiny amin-kery voho ny fahefà gny helo, la nenga reo. La re tany ren-dagnitsy ny lazany. Niboaky ny tragnon-dRenagnahary Jesosy, la nilitsy an-tragnon'i Simona ao. Voan'ny elo nisy ampela rafozan'i Simona igny, la nangatahindreo i hagnafaky azy. La niondry agnaminy eo Jesosy nitrivotsy ny elo nisy, la nihipa gn'arety. La nisanga ndray amin'igny ampela igny, la nanompo andreo. Laha sofotsy gn'andro, heniky gn'olo mana-magnelo, la sendry ninday gn'azy agnaminy eo. La sinapany kiraikiraiky reo la zanga. Vohonisy koa, helo nenga tamin'ilany niveobeoky he. Anak'Andrianagnahary hanao. Fe la trinivotsy ny vohorinarany ny helo sy hisarasara fa mahay azy reo fa igny voatendrin'Andrianagnahary. Laha fa maraindray gn'andro, la nandeha Jesosy nagnay tany mangiky. La niremby azy olo lako ogno. Laha fa hitandreo i, la nihegnindreo. Tahita azy reo, raty hagnalavitsy andreo i. La hoy i tagnamindreo, Iaho, la mandeha hagnambara gny talily soa gn'amin'ny fanjakan'Andrianagnahary an-tanà hafa koa, fa zay gny nagnirahanakahy. La nagnambara tan-tragnon-dRenagnahary eran'ny tanin'ny Jiosy i. Toko fahadimy. Nisanga amoron'ny sariaka Genesareta eo Jesosy, ndraik' andro. La nifanisiko gn'olo fa sendry tahare gny saran'Andrianagnahary. Nahazery laka roy tamoron-drano eo Jesosy fe gny mpagnarato fa niakasy nandigny haratony. La nitikitsy amy gny raiky amy gny lake eo i, la nagnahy an'i Simona eo, la nangataky agnaminy i hidisodiso gny moro. La nitoboky an-daka ao i nagnanatsy gn'olo. Laha vita gny fagnanarany la hoy i tamy Simona, Mamarigna amy gny laly egny, la lasaho gny haratonareo senga hahazo fia. La hoy Simona, Laninay gnaly Ragnandria namonoanay fo fa la tsy nisy raha azonay. Fe sarotsy gny saranao, la alasako avao gny harato. La namary reo la nahazo fia lako, la fa ho nitresy gny harato. La nagnasiky gny namany amy gny laka raiky igny reo hitahy andreo. Lavy eo reo la fineno gny laka roy lafa ho nemosy. Nahita an'igny Simona Petera la nihohoky atomboky Jesosy eo la nanao an'izao, Mihalavira anakahy Ragnandria fa olo raty aho. Seriky la terataho sy voho gny namany amy gny halakoan'ny fia azony. Laha koa an'izay koa gn'anaky ny Zebedio, lay i Jakoba voho i Jaony naman'i Simona. La hoy Jesosy tamy Simona, Ko matahosy, la olo koa gny ho azonao henan'izay. Nakasindreo am-pahatregny gny laka, la nahotrakindreo aby kila raha la nagnoriky an'i Jesosy reo. Laha tamy tanà raiky zay Jesosy, la toy nisy lehilahy raiky voanangamay. La nahita azy lehilahy igny, la nihohoky voho nitoreo tagnaminy e. Laha mety hanao Ragnandria, la hainao gny hahazanganakahy. Nagnapatsy gny tagnany Jesosy la nitsapa azy la hoy i, Mety aho, nda fa zanga hanao. Lafaky nindray amin'igny gn'angamay tagnaminy. Nandrara azy tsy hisarasara amy gn'olo Jesosy. Mandihana miboaky amy gny mpisoro la magnatera fisôra amy gny fahazangananao hakoa gny nandilian'i Mosesy ho vavolombelo agnamindreo. Fe laha koa igny gny fagnelezany gny lazany, lasefa gn'olo vory hizia azy vo hafahany amy gn'arety. La nenga teo i, la nitoboky akazahaza tany agny misabo. Ndraik'andro laha nagnanatsy Jesosy, la nagnandreha azy teo koa gny Fariseo ilany voho gny mpagnanatsy lily sendry mana gny tanà niboahany aby reo. Boaka Galilia ka, boaka Jodia ka, boaka Jerosalema. La agnaminy ao gny herindrianagnahary hahazanganany gny magnelo. Toy nisy olo nitako zalahy kombo amy gny tihy, nila lala hagnilitsy azy atragno ho amy Jesosy eo. Tsy nahazo lala reo fa lako gn'olo, ka la niakatry atetim-bovogna agny. La nagnendahany gny vovogna, la nalasany amy gny tihy igny zalahy igny ho agnatiny gn'olo ao manandrify an'i Jesosy. La hitan'i Jesosy ny fatokisandreo, la hoy i, Afaky gny haotanao ragnitsy. Fariseo vohogny mpagnanatsy lily la nindray nisiko nanao an'izao, Ia zalahy tia la mahasaky misarasara fahatany? Ia gny nahafaky gny haotà lahatsindrianagnahary raiky avao gny habohan-dry? Fe nihain'i Jesosy gny hivetsivetsindreo lavy laha tsy narandreo he. Magnino hanareo mametsivetsy raty agnainareo ao? Gnay gny mora. Gny misara he afaky gny haotanao moa gny manao hoe miongaha la mandihana? Fa izao, senga ho hainareo fa gn'anak'olo la mana fahefà an-tany etoy hagnafaky gny haotà. La hoy tamy zalahy kombo, Iaho misara aminao, miongaha, indeso gny tihinao la molia an-tragnonao agny. La betibetiky eo la nitsanga agnatrehandreo eo zalahy igny, la ninday gny tihy, la noly an-tragnony agny nitsiriry an'Andrianagnahary. Tseriky aby gn'olo, la nitsiriry an'Andrianagnahary voho tera-tahosy ka la nanao an'izao, Mahita raha mahaseriky tsika androany toy. Tafaran'izay la nizoso Jesosy la nahita mpitaky fandoava managnara Levy nitoboky am-birao ao. La hoy tagnaminy, Magnoriha anakahy. La nahotrany aby kila raha la nisangy nagnoriky azy. La nanao fihinanam-be ho an'i Jesosy tatragnony ao Levy. La nisy mpitaky fandoava sefa voho olo hafa koa nindray nikama tagnamindreo. Fa gny Fariseo voho gny mpagnanatsy lily la nimoimoy nisara tamy gny gn'anabolan'i Jesosy. Magnino hanareo mitraoky fihinana voho finoma amy gny mpitaky fandoava voho gny olo raty? Nandramby gny sarandreo Jesosy, la hoy i, Gny tsy magnahy tsy miremby mpagnafaky, fa gny magnelo. Tsy gny hangaiky gny famalio gny eviako, fa mpanao raty hiakotraky. La hoy ireo tagnaminy, Gn'anabolan'i Jony miaritsy matetiky voho misabo, laha koa an'izay koa gn'an'ny Fariseo, fa gn'anao la homa voho mino avao. La hoy Jesosy tagnamindreo, Hainareo gny mampiaritsy gn'olo navory agnamin'ny fagnakaram-baly laha mbo agnamindreo eo gny mpagnakatsy? Fe mbo ho avy gn'andro hangalà agnamindreo gny mpagnakatsy amizay reo la hiaritsy. La nanao fagnohara koa ehe, Tsy misy olo handria siky vao hangalà ny tapa-siky hatapiny gny vorosiky. Fa laha izay, la mandriatsy gny vao avao i voho tsy hifandramby amy gny vorosiky gny tapa-siky vao nalainy. Tsy misy olo hagnisy divay vao agnaty korobo angozy momoky, fa laha zay, la hamaky gny korobo gny divay vao, gny korobo zoky gny divay topa, fa gny divay vao hatao amy gny korobo angozy vao. Tsy misy olo mino divay ela ka hagniry gny vao, fa hoy i, gny divay ela avao gny soa. Toko fahaeny. Namakivaky tanimbary nisy karazam-barim-bazaha ry Jesosy andro masy raiky zay. La nandraosy vary gn'ana-bolany. Laha fa nikosokosehiny tatagnany ao, la nihaniny. La hoy gny Fariseo ilany, Magnino hanareo mandika falà amy gn'andro masy? La namaly andreo Jesosy he, Kay mbo tsy vinakinareo andra gny nataon'i Davida laha nitahihine vohogny mpagnoriky azy? Fa laha nilitsy an-tragno ben-dRianagnahary ao i nangalaky gny mofo fisôra, la nihina, la nomeny koa gny namany. Mofo o any ka tsy azon'olo hany laha tsy gny mpisoro raiky avao. La hoy ndraiky Jesosy, Tompon'ny gn'andro masy gn'anak'olo. Tamy gn'andro masy hafa koa, la nilitsy an-tragnondrianagnahary ao Jesosy nagnanasy. Nisy zalahy raiky maty tagna havanagny tao. Ny mpagnanasy lily vohon'ny Fariseo nanao ambimaso an'i Jesosy hagnitiandreo minda hagnahazanga amy gn'andro masy. Senga hahitandreo hevitsy hamandrihandreo azy. Fe fa hainy gny hevitsindreo, ka la nisara amy zalahy maty tagny egny i. Miongaha, la mitsangàna ampagnivoa eo hanao. La niongaky i nitsanga eo. La hoy Jesosy tagnamindreo, Magnontany anareo iaho, Gnaia gny tandriky hatao amy gn'andro masy? Gny manao soa moa gny manao raty? Mamely moa gny mamono? La nijery andreo aby Jesosy, la nitsara amy ny anahoda egny, Aparo gny tagnanao. La naapasy la zanga gny tagnany. La maty keliky reo, la nihovitsy gny hanaovan'i Jesosy. Iaho manontany, Aia gny tandrify e, atao ny andro masy? Gny manao soa moa, gny manao raty, gny mamelo moa, gny mamono. Mitsara Jesosy, amparo tagnanao, lajanga gny tagnany. Tamin'izay koa, nandeha am-bohitsy agny Jesosy hisabo. La nandoak'andro i nisabo amin-dRianagnahary. Laha maraindray gn'andro, la nangaiky gn'ana-bolany i nanendry 12 lahy, la nimeany agnara apostoly. La Simona zay nimeany agnara he Petera, voho Andria rahalahiny, voho Jakoba, Jôny, Filipo, Baritelemia, Matio, Tomasy, Jakoba anak'i Alfeo, Simona atao hoe Zelota, Jodasy anak'i Jakoba, la Jodasy Iskariota ny hifototsy agnaminy igny. Nijoso niray amindreo Jesosy la negny amy tany maromaro reo. Lazoindreo eo koa gn'anabola lako, vohogn'olo lako boake amin'ny faritsy ny Jodia, voho Jerosalema, vohogny boake a Tyro amy Sidoma. Tanà amoron-driaky io, avy hizia azy vo hafahany amy gn'aretiny. Zeo no lian-draharaha la afaky. Sendry tahisapa azy aby gn'olo fa misy hery niboaky agnaminy nahazanga andreo aby. La nijery gn'ana-bolany Jesosy la hoy i, Tretriky anareo misotry, fa anareo gny fanjakà-Andrianagnahary. Tretriky anareo mosare amizao, fa hanareo gny hovisigna. Tretriky anareo mitagny amizao, fa hihehy hanareo. Tretriky anareo laha gn'amign'anak'olo gny halegnan'olo anareo, hagnarian'olo anareo voho gny hagnaratian'olo anareo, laha andanany hakoa gny raha raty gn'agnaranareo. Miravoa hanareo la misindaha amin'izay andro zay fa lahibe gny valihasoanareo an-dagnitsy ao. Fa hakoan'izay avao koa gny nataon'ny razandreo tamin'ny mpahay fe-draha. Fe, lozanareo mpagnarivo fa azonareo gny raha nirinareo. Lozanareo manan-kany amizao fa mbo ho mosareha nareo. Lozanareo mihehy amizao fa mbo hisotro vo hitagny hanareo. Lozanareo laha misiriry anareo aby gn'olo, fa hakoan'izay avao koa gny nataon'ny razandreo tamin'ny mpahay fe-draha kivandivandy. Fe zao gny sarako aminareo mizia anakahy, atavezo ndre gny fahavalonareo, magnisia soa ndre amy gny mahalay anareo. Sipazo rano zeo mamasy anareo, mangataha amindrianagnahary ho an'izeo manavo raty anareo. Laha misy mitehaky gny fifinareo raiky, la meo azy koa gn'ilany. Laha misy mangalaky gny sikinao, la ko lavy koa ndre la gn'akanjonao. Meo zeo heniky mangataky aminao. Laha misy mangalaky raha aminao, la ko mitaky azy. Zeo tianareo hataon'olo amina agn'aminareo, la mba ataovo agnaminy koa. Ino gny siriry ho azonareo laha gny magnatavy anareo avao gny tavinareo? Ndre gny mpanao raty la magnatavy zeo magnatavy azy koa. Ino gny siriry ho azonareo laha gny manao soa agn'aminareo avao gn'asianareo soa? Ndre gny mpanao raty la mbo manao an'izay avao koa. Voho laha hanareo mampitrosa agnerigneregninareo hahaloa avao, ino gny siriry ho azonareo amizay? Ndre gny mpanao raty la mampitrosa gny mpanao raty koa, la amigny hahaloa gny trosany. Fa atavezo gny fahavalonareo, la magnisia soa, la mampitrosà feko tamagny handoavany azy. Amizay ho be gny valy hasoanareo la ho anaky gny atety tsy taka-maso hanareo, fa soa fagnahy i amy gny tsy mahay manitra voho gny raty fagnahy. Mahalifera raha hanareo hakoany abanareo mahalefi-draha. Ko manigny, senga tsy ho tignia. Ko magnisy voy gny hafa, senga tsy hisia voy. Mandifera, senga halefitsy. Magnomeza la homea hanareo. Soa ara la soa hetsiky, voho la milongolongo misy rarany gny haily amy gny sikinareo. Hakoa gnara ataonareo avao koa gny hagnarana ho anareo. La nagnohatsy agnamindreo koa Jesosy, Gny goa mba mahay hitariky gny goa? Tsy lahy vary an-davaky agny aby i roy? Nana-bola tsy hihoatsy gny ray vola. Fe laha misy ana-bola soa oky la hindray aminy gny ray volany. Magnino hanao mahita gn'alify amy gny mason'ny gny rahalahinao? Ka gn'andriambo mitivala amy gny masonao ataonao tsy hita? Hanao toy akory gny hahezanao misara amy gny rahalahinao he, Rahalahy, etia halako gn'alify amy gny masonao, fe gn'andriambo amy gny masonao tsy hitanao. Hanao soa magnatriky io, alao heky gn'andriambo amy gny masonao laha hita soa hanao, hangala gn'alify amy gny mason'ny rahalahinao. Fa tsy misy hazo soa ka ho raty tegna, ndre hazo raty ka ho soa tegna. Sendry fantatsy amy gny tegnany kiraikiraiky gny hazo, sy gny fatiky gny hilan'olo aviavy, ndre gny roy hila voaloboky. Gn'olo soa la gny soa boak'agny agnainy ao gnaboakiny, fa gny raty la mampiboaky gny raty agnainy ao. Gny raha fa masaky agnay gnaboakin'ny vava. Ino gnanaovanareo anakahy he Ragnandria, Ragnandria, fe hanareo tsy magnoriky gny sarako. Heniky zeo magnay anakahy, ka mahare gny sarako vo magnoriky azy, laha atoroko anareo gny mindray agnaminy. Mindray amign'olo mamory tragno i, nihalilaly ka la rinariny boake amin'ny farambato ambany tagny ny fototsy. Ka ndre niavy gny rano loza la nitroatroagnin'ny rano gny tragno fe tsy nihetsiky i fa soa ory. Fa gny maharegny sarako ka tsy magnoriky azy la mindray amin'olo nagnory tragno amigny tany tsy nagnisy fototsy. Ka laha nitroatroa gny tragno gny rano, la nihoromaky la nivay agny. Toko fahafito. Laha fa tapy nagnambara gny sarany tagnatrehan'olo teo Jesosy, la nilitsy a Kapernaomy ao. Narary lafa toko-paty gny raiky amy gny mpanompon'ny kapiteny romana toy, la gny raiky azo taviny loatsy. Fa nahare mifosy an'i Jesosy i, la nagniraky gn'ilany amy gn'oloniben'ny Jiosy tamy Jesosy agny hitoreo agnaminy ho avy an-tragnony ao senga hagnafaky gny mpanompony. Laha fa niavy amy Jesosy eo reo la nilalilaly voho nanao an'izao, Tandriky hagnanaovan'izay io lo, fa la magnatavy antsika la igny namboatsy gny tragnon'Andrianagnahary ho antsika eo. La niray amindreo Jesosy, laha fa nariny gny tragno i, la nagniraky kapiteny igny hisara agnaminy he, Ko manosy gn'ainao hanao, Ragnandria. Tsy magneva anakahy ny hiliranao tragno. Zay aby ndre tsy nahasakiako negn'aminao agny io, fa misaraha avao la ho janga gny mpanompoko. Ndre aho la mana lahibe koa voho mana maramila feheziko ka laha hoy aho amy gny raiky, mandihana, la mandeha e. La amy gny raiky koa he, avia, la avy i. La amy gny mpanompoko, anaovy zao, la ataony. La seriky azy Jesosy laha nahare an'igny, nitoliky gn'olo nagnoriky azy i, nisara he, Tsaraiko agnaminareo fa mbo tsy nahita fatokisa lila tsy hakoan'izao iaho, ndre la tamy gn'anak'Israely aza. Laha fa nihery ka avy an-tragno ao gn'irakin'igny, la hitandreo mpanompo ogny fa zanga. Loak'andron'igny, la negna-tanà tao Naina zay Jesosy, la nindray amy gn'ana-bolany vohogn'olo lako. Laha fa nagnarikitsy gny fefin'ny tanà egny, igny nisy nitako faty raiky halevy, anaka lehilahy maty io. Lafa igny gn'anagnan'ny endriny azy voho endriny koa fa maty valy. La olo lako nagnoso azy boaka an-tanà ao. Laha nahita ny ampelambato signy Ndriatompo la nangosy azy ka la hoy i tagnaminy, Kotomagny koa. La nandroso i nitsapa gny sondry, la nitsanga gny mpitako. La hoy Jesosy, Nao ry ano, mitsara aminao aho, mifohaza. La nifoha gny maty voho nitsara. La natolotsy ny an'endriny. Tera-tahotsy aby gn'olo teo, la nitsiriry an'Andrianagnahary he, mpahay fehi-draha be gny mitsanga amitsika eto, la tsy nahafoy gn'olo Ndrianagnahary. La nipodaza eran'i Jodia voho lahateo lahateo gn'amin'ny raha egny Jesosy. Tsy natarany gn'anabolan'i Jaona tagnamin'ny raha aby igny. La nangaiky roy lahy tamin'ny gn'anabolany hirahiny ho amin'ny Ndriatompo agny hagnontany he, Hanao andra gny ho avy io moa mbo ho hafa gny dignasanay? Avy amy Jesosy eo lehilahy reo la nisara he, Jaona mpanao batisa nagniraky anay ho aminao atoy hagnontany, Hanao andra gny ho avy io moa mbo hafa gny dignasanay? Amign'andro Jesosy nahazanga olo lako magnelo, ny manakandra la magnafaky gny voan'ny helo voho napahita gny goa, la namaly an'iraky igny he, Mandihana tantaraonareo amy Jony agny gny raha hitanareo voho renareo. Mahita gny goa, mandeha soa gny kombo, zanga la malio gn'angamay, mahare gny maregny, ahery gn'ain'ny maty, la ambara amin'ny maferignay ny talily soa. La tretriky zeo tsy ho voafo gn'amign'agnamiko. Laha fa adika gn'iraky ny Jaony la nisara an'i Jaony tamign'olo Jesosy he, Hisamba ino gny nandihananareo tandiolio tany, bary raha tatifitioky? Aha! Hagnety ino sia nandihananareo? Olo mitafy siky soa? Ny mitafy siky soa vohogny homa varanga avao la andapan'ny mpanjaka ao. Hagnety ino sia gny lianareo? Mpahay fehidraha andra moa? E, saraiko aminareo fa la mihoatsy gny mpahay fehidraha aza. Fa i Jaony ihany voasoratsy amy gny boky ao he, Igny mampandeha gn'irako hialohanao iaho, hagnoma gny lalanao agny i. Saraiko aminareo fa amin'ny natera-dreniny la tsy misy dahibe tany zone. Fendre gny farany madinidiniky amin'ny fanjakan'Andrianagnahary aho la lahibe mihoatsy azy. Gn'olo aby nahare azy ndre gny mpitaky fandoava nagnome to gn'Andrianagnahary fa la nandramby gny badisan'i Jaona. Fa gny Fariseo vohon'ny mpahay lily la nandà gny lahatsy nataon'Andrianagnahary tagnaminy, fa tsy nagneky nataon'i Jaona badisa. Hampindesiko amin'ia lahy tarihon'olo hanano toy? Ia gny mindray agnaminy? Mindray amin'ny zaza toboky aseny egny, mifangaiky he, Nanao kesody tagnaminareo iahay, fe tsy nisindaky hanareo. Nanao koresan-draty tagnaminareo iahay fe tsy nitagny hanareo. Fa avy zao ny mpanao badisa tsy nihina mofo, tsy nino divay i, la hoy hanareo, Nolian-draharaha. Gn'avy gn'anak'olo mihina e, mino, la hoy hanareo, Io maragnaivo mpanoaky, naman'ny mpitaky fandoava vohogn'olo raty. Fe gny hisin' Ndrianagnahary la sada hainy magnoriky azy aby. Nalain'ny Fariseo raiky Jesosy hindray hikama agnaminy, la nandroso an-tragnon'ny Fariseo ogny ao i nagnay toboky hikama. Nisy ampela raiky raty toetsy an-tanà ao, laha nihainy fa mikama an-tragnon'ny Fariseo ogny ao Jesosy, la itoy i lahatagny ninday tavoahangy soa feno soliky magnitsy. La nitoboky an-tombokin'i Jesosy eo i, nalotsiky ny ranomasiny ny tombokin'i Jesosy, la finafany tamin'ny volony, la nagnorokoroky ny tombokin'i Jesosy i, la lineminy any soliky magnitsy igny i. Nahita an'igny Fariseo nangalaky an'i Jesosy igny la nametsivetsy agnainy ao he, Laha mpahay fehidraha tia la ho hainy i ampela mitsapa azy tia miharo gny haraty toetsiny. La nirehaky Jesosy la nitsara tagnaminy, Simona, manan-draha ho tsaray agnaminao iaho. Tsarao rampagnanatry hoy i. Hoy Jesosy, Nisy mpampitombo vola raiky nana-trosa tamin'olo roy. Ny raiky nanagnany vola denaria 500, la ny raiky nanagnany 50. Sendry tsy nana hagnefa i roy la nahotrany ny trosa agnamindreo. Ka i agnamindreo roy ny hagnatavy azy loatsy. Namaly Simona he. Laha gny safiriko la gny raiky nagnotrahany trosa be. Hoy Jesosy tagnaminy, Tonga anao. Nitolike any apela egny Jesosy la hoy tamy Simona, Hitanao apela tia? Nilitse atragnonao ato iaho, ndre rano nasasako tomboky tsy nimianao anakahy, fa i la nahalosiky ny tombokiny tamy gny ranomasina, la namafa azy tamy gny volony. Tsy nagnoriky anakahy hanao, fa i la tsy negny nagnorikoriky ny tomboko laha tamy gny niliran'izay. Tsy lineminao soliky magnitsy gny lohako, fa i la nandemy soliky magnitsy gny tomboko. La tsaraiko agnaminao ka nao lako gny tavin-drahany, la lako gny hatao nahaotraky. Fa gny nagnotraha amy gny kidy, la kidikidy koa gny tavin-drahany. La hoy Jesosy tamin'ny apela igny, Afaky gny haotanao. La namesivesy agnainy ao aby heniky gny ndray nikama agnaminy he, Ia loatsy zalahy tia la mahasaky magnafaky haotà? Fa la hoy Jesosy tamin'ny apela igny, Gny fatokisanao gny nahafaky anao, mandihana manisinisia. Toko fahavalo. Tafaran'izay, la nandeha nitety tanà vohorova Jesosy, nagnambara gny talily soan'ny fazakan-dRainagnahary. Nindray agnaminy gn'anabolany 12 lahy, vohogn'ampela nafahany tamin'ny raharaha vohogn'arety. La i Maria atao hoe Madeleny io, gny niafahany gny doany fito. La i Joany valin'i Koza mpitagny varan'i Heroda, la i Sizany, vohogn'ampela lako hafa koa, la gny nanoza azy tamin'ny varany. Ndraiky zay, la nihororoky agnaminy eo aby gny satanà, la vory gn'olo amy Jesosy eo, la nanao fagnohara ehe. Nandeha gny mpagnily vary raiky hagnily gny doria. La nafendrany igny, la patraky amoron-dala gn'ilany, ka la voadiadia vo lanin'ny voro. Gn'ilany patraky amin'ny vato, laha nitiry io la nalazo fa tsy nisy lende. Gn'ilany nihifiky amin'ny fatiky, nindray nitiry agnaminy ny fatiky, la nagnilosy azy. Gn'ilany voasipy amin'ny tany soa, la nitiry ka la vokasy vatany la nirezoky. Laha fa nisaran'igny la nikoky he. Fa zeo manasofy hizy la mizigna. La nagnontany azy ny hevitsy ny fagnohara egny ny anabolany. La hoy i, Hanareo gny natao hahafantatsy gny raha mifiny mifosy amin'ny fazakan-dRenagnahary. Fa amin'ny hafa, la fagnohara gn'atao agnaminy. Ndre magnety sy hahita, ndre mizy la sy hahafantatsy. Ka zao gny dikan'ny ohasigny, Gny doria la gny saran-dRenagnahary. Gny tamoron-dala la zeo nahare, fe avy gny rain'ny helo la nangala gny sara tagnainy ao, raty hagneky ka ho voalombaky. Gny tamin'ny vato la zeo nandramby gny sara tamy karavoa, fe sy nanambahasy fa nagneky betibety avao. La avy gny fagnitia hila la nipotaky. Nipatraky tapatiky la zeo nahare, fe laha nandehe, seporin'ny vesivesin'ny lako, gny vara, voho gny fihisa amy tany toy, ka la tsy nahavagno. Gny tamin'ny tany soa, la zeo nahare gny sara, ka nandramby azy akasoany, voho akamarenany, la mitamaty azy, la mataka la mamoa. Tsy misy olo mamelo jiro ka ho takofan'ny haro, ndre hataony ambanimbanaoky. Fa atikisiny amin'ny fisia jiro eo i, senga ho hitan'ny zeo militsy ny mazava. Fa tsy misy raha tako tsy hiboaky, ndre gn'afiny tsy ho hita la hisongary. Ka anaovy soa gny fizagnanareo, fa zeo mana avao mbo homeho asany, ka zeo tsy mana, ndre gn'ataony ho azy aza la hositony agnaminy. Avy agnaminy eo i endrin'i Jesosy voho gny rahalahiny, fe tsy nahazo azy fa lako loatsy gn'olo. La nisy nisara tagnaminy he, Ambaliky ao i endrinao vo gny rahalahinao ta hahita anao. La namaly andreo i he, Gny reniko vo gny rahalahiko? La zeo mizingy saran'Andrianagnahary ka miasy azy. Ndraik'andro, nitikitsy an-daka ny ray amign'anabolany Jesosy. La hoy i tagnamindreo, Aska asika ho andaforoy egny. La nisaky reo. Laha fa nandeha lahaka be igny, la azo tory Jesosy. La nisy talio namary amy sariaky igny. La nifoapoasy gny lahindrano, la nagnaly ho feno rano gny laka, ka la ho miraha loza. Nagnay namoha an'i Jesosy ireo he. Ragnandria, Ragnandria, raha loza toy! Nifoha he nitrivo sy nitioky, vohogny lahindrano la niegny ireo. La togny soa gn'andro. La hoy Jesosy tagnamindreo, Tsy matoky anakahy kay hanareo? Natao sy voho seriky ireo la nifagnontany he, Ia loatsy olo tia? Liliany gny tioky vohogny ranoky la magneky azy aby. La nitoly amy gny tanin'i Gerasena egny reo, ka Gerasena eo mifanatraha amy Galilia. Laha fa niakatse am-patry egny Jesosy, la nisy zalahy raiky boake amy tanà eo nifanendriky agnaminy. Nolia kelo zalahy io. Lafa ela nagnaria siky, vo fa tsy toboky an-tragno fa moly an-dolo agny avao. Laha nahita an'i Jesosy, la nirohaky nanokaliky an-tomboky Jesosy eo, la nisara mahare he. Ahoanao iaho toy Jesosy anak'Indrianagnahary atety ao. Masina hanao. Kopzalia aho. Jesosy gn'amin'io fa nandroaky an'i Helogny hiala tamy zalahy igny. Fa matetiky azon'ny raha eo i Lavahora senga hiambena azy, nisia kirohy vy, vinahosy gny tompony amy gny tagnany, fe la tapahiny gny vahosiny ka lapohiny helo atany kizaizay agny. Nagnontany azy Jesosy. Ia gn'agnaranao? Tafika. Hoy i, fa lako gny helon'olo agnaminy. La nangataky tagnaminy Jesosy tsy ho roaha kiaky be agny. Nisy koso lako narak'androvy a-tazoa egny. La nangataky tagnaminy Jesosy helogny mba hengany hilitsy amy koso ogny. La nekeny. La niala tamin-jalahy igny helo ogny, la nilitsy amy koso ogny. La niborifitsy boake atetiny tevy egny koso lako ogny, la nidagebodagebiky agnatin'ny sariaky agny aby la maty an-drano agny. Laha nahita an'igny mpiarak'andro ogny, la nilay nitalily an-tanà vo atosa omby agny. La nandeha hagnety gny raha niboaky gn'olo. Niavy amy Jesosy eo reo, la tera-tahotsy nahita ny zalahy igny tia toboky atomboky Jesosy eo, afaky gny helony. La mitafy voho la miary soa. Gny nahita la nitantara tamy gny hafa gny niarenan'ny zalahy noliakely ogny. La nangataky an'i Jesosy hagnalavitsy andreo gn'olon'i Gerasena, fa lako loatsy gny tahosiny. La nitikitsy an-daka Jesosy nihery. Nangataky hindray agnaminy zalahy niafahany helo ogny, fe napolin'i Jesosy, ka la hoy Jesosy tagnaminy. Miheregna an-tragnonao agny, la tantarao aby gny raha nataon'Andrianagnahary tagnaminao. La nolo zalahy igny nagnambara tanà agny gny raha nataon'i Jesosy tagnaminy. Amy gny fiheregnany, la nandramby soa an'i Jesosy gn'olo. Fa niamby azy avao moa gn'olo ka. Toy zalahy raiky managnara Zairo, lahiben'ny tragnondrianagnahary, avy la netoraky atomboky Jesosy eo, nangataky azy ho agnaminy agny. Fa reksy la fa tokoy paty gn'anany anak'ampela toka, tandriky ho 12 tao. Laha fa negnagny Jesosy, la nifanindesy nifanisiky agnaminy gn'olo. Nisy ampela raiky tao voan'ny nitiky tagnatin'ny 12 tao. Lafa lany vara eran'io eran'io, fe la tsy nisy nahazanga azy ndre raiky. La niary ambony Jesosy ao ampela igny, nisapagny noho ny sikiny. La niegny nindray amin'igny ny rano. La hoy Jesosy, Ia gny nisapanakahy zay? La sendry nandà aby reo, la hoy Petera. Losy gn'olo nifanisiky Ragnandriaky, la nisy nahavoadosiky anao. Fe hoy Jesosy. Nisy olo nisapa anakahy, la reko nisy hery niala tagnamiko. Laha fa nihainy apela eo fa sy ho takoky, la nangitikitiky nikotraky atomboky Jesosy eo. La vinakiny amin'olo eo gny raha nisapany azy, vohogny nahazanga azy ny ray amin'igny. La hoy Jesosy tagnaminy. Ny fatokisanao anaky ny nanolombaky anao, la misoasoava agny. Laha ambony sara Jesosy, la avy gn'iraky boaky an-tanà agny ny sara amizay ry he. Maty gn'anakao, lafa ko manositse ndra-mpagnanasy koa. La nahare an'igny Jesosy, la nisara tamizay ry he. Ko matahotse, matokisa avao fa ho velo gn'anakao. Laha niavy an-tragno ao Jesosy, la tsy nisy olo nekeny hindray militsy agnaminy laha tsy Petera, Jony, vohy Jakoba, niharo gny ray aman-dreniny anak'ampela igny avao. Notagny gn'olo vo nandala azy. La hoy Jesosy. Ko tomagny, tsy maty io fa matory. La nagnediky azy gn'olo, fa haindreo zaza eo fa maty. La rinampin'i Jesosy gny tagnan'ny zaza egny, la nangehiny he. Mifohaza hanao ranak'ampela. La nihery gn'ainy, ka la nifoha taon'indray amin'igny igny. La hoy Jesosy. Meonareo hany. Seriky gny ray aman-dreniny, fe la rinaran'i Jesosy reo sy hisarasara amin'olo gny raha niboaky. Toko fahasivy. La namory gny 12 lahy Jesosy, la nagnome hery vo fahefahandreo handroaky helo vo hahazanga arety. La nirahiny reo hagnambara gny fazakà-Andrianagnahary vo hahazanga gny magnelo. Hoy i tagnamindreo, Ko manday raha ho amimbanareo agny, ndre kobay, ndre mozety, ndre mofo, ndre vola, la ko minday laha sy gny siky akolitsy avao. Ka laha eo tragno isoahanareo, la mamatagna ao, ka la ao avao koa gny hiongahanareo. Laha misy tsy mampandroso anareo, la hitsagno gny boa amy gny tombokareo laha fa miala gny tanà hanareo, ho vavolombelo hamehy azy. La nandeha nitety tanà reo, ka zeo tanà nombany, la nagnambarany gny talily soa maharavo, voho nahazangagnany gny magnelo. Nahare gny rahalako nataon'i Jesosy, Heroda Ragova. La nivalingotaky gn'ainy amin'ny fitsaran'olo azy, gn'ilany nanao an'izao, Hinda i Jaony nivokasy. La hoy koa gn'ilany, Elia gny niboaky. Gn'an'ilany koa, he, raiky amin'ny mpahay fe-draha taloha gny nivokasy. La hoy Heroda, I Jaony? Lay aho zao gny napanapaky gny lohany. Ia moa gny reko tsaray amy gny raha zay? La nisaotsy gny hahita azy. Laha fa nihery gny apostoly, la nitalily tamy Jesosy gny raha nataondreo tagny. La nindesiny nandeha nitoka nagnarikitsy gny tanà atao he Betsaida reo. Fa laha nahafantatsy an'izay gn'olo, la nagnoriky azy. I koa la nandramby andreo soa. La tsy narany tagnamindreo gny raha mifosy gny fazakà-Andrianagnahary voho zeo magnelo nafahany. Laha fa iho nisofitsy gn'andro, la nagnay azy gny 12 lahy nisara agnaminy he. Abarakeho gn'olo hamonjy tanà, hiremby hany voho fandria fa akazahaza tany sika toy. La hoy i tagnamindreo, Hanareo hagnome azy hany. Fe hoy gny navalindreo azy, Mofo dimy voho fia roy avao gn'anagnanay. Laha tsy hinda hivily hany ho andreo aby, ambatiny ho 5000 lahy i teo. La nisara tamy gn'anabolany Jesosy he, Apitoboho ki-50 ki-50 aby gn'olo. La narahindreo zay, la nampitobohindreo gn'olo. La rinambiny Jesosy gny mofo dimy voho gny fia roy, la niandra gny lagnitsy i nisipy rano any raha egny. La vinakiny, zay voho nimian'ny gn'anabolany hasoroky ho an'gn'olo. Laha nihina aby gn'olo, la sendry visy. Laha navory gny sisa tsy lany, la nahafeno 12 haro. Ndraik' andro la nisabo Jesosy raiky avao tagnaminy eo gn'anabolany la nagnontany andreo i he, Ia iaho hoy gn'olo? La namaly reo, Jaona mpanao batisa, fe gn'ilany manao hoe Elia, gny hafa koa la manao hoe gny raiky amy gny mpahay fe-draha taloha nivokatsy. Hoy i tagnamindreo, Ka hanareo koa manao anakahy ho ia? La hoy Petera, Gny voatendrin'Andrianagnahary. La nafepesiny reo tsy hisarasara an'izay amign'olo. Hoy i, La vatany hijaly gn'anak'olo, hariany gny lohandohan'ny mpisoro, gny mpagnanatsy lily voho gny lonaky, la ho vonoy i, ka la amy gny fahatelo andro la hitsanga ho velo. La hoy koa Jesosy tagnamindreo aby, Laha misy ta hagnoriky anakahy, la tomboho soa aza gnay, fa laha hinday hazo fijalia san'andro hagnoriky anakahy. Ka ndre ia ndre ia ta handombaky gn'ainy, la hahatrobo aze. Fe gny mahafoy gn'ainy gn'aminy gn'agnamiko, la hahalombaky aze. Ka ino gny hasoan'ny mahazo gny raha amy tany toy aby kay ka trobo ndre zongy gn'ainy? Fa laha misy megnatsy anakahy voho gny sarako, la ho megnatsy azy koa gn'anak'olo laha avy gn'andro heviany amy gn'asiny voho gn'amy gny Rainy voho gn'any gn'irakiraky masy. La ratsaraiko aminareo vatany fa misy gn'ilany agnaminareo eto toy la tsy ho maty mpahitany gny fanjakan'Andrianagnahary. Ambatony ho valo andro tafaran'ny rehak'io, la ninday an'i Petera, i Jaony voho i Jakoba niakasy am-bosy agny Jesosy hisabo. Laha nisabo i, la niova gny laharany, nisiky tagnaminy niposiaky foty la naziazia. La io nisy olo roy lahy nirehaky tagnaminy, i Mosesy voho i Elia eo. Niboaky amy gn'asiny reo voho nirehaky gny raha mandigny azy a Jerosalema. Voan' gny tory sy mpiaripiary Petera voho gny namany, fe kely nahatiaro reo la nahazery gn'asin'i Jesosy vohy i roy lahy tagnaminy eo. Fa hagnenga an'i Jesosy i roy lahy, la hoy Petera, Soa gny hitobohasika eto Ragnandria, engao iahay hagnory tragno boke telo, raiky ho anao, raiky ho an'i Mosesy, raiky ho an'i Elia. Fe tsy hainy regny raha sarainy. Laha mbo tsy tapitsy avao gny saran'i Petera la nanaro andreo raho zay, la tera-tahotsy gn'ana-bola laha fa nisarognan'ny rahogny eo reo. La nisy sara re boaky agnatin'ny rahogny ao he. Toy gn'anako, ny voatendriko, igny zigny. Tamin'ny naharezan'i Sara egny, la Jesosy raiky avao ny hita. La tsy nikeky avao reo tamin'izay fa tsy nahasaky nisarasara gny raha hitandreo. Loak'andron'igny fa avy boaka am-bohitsy agny reo efa-dahy la nagnay an'i Jesosy olo lakogno. La io nisy lehilahy raiky tamign'olo lako ao nikoky mahare he, Rampagnanatse, lombaho iahay, iferigneso gn'anako, fa zalahy raiky avao gn'anagnako azy. Misy raha mitolo azy betibety avao la mikoaikoaiky ho vonoiny ka la ampifanitositoniny gn'ainy. La taboregny raniviny, la hasakasaky voho mihipa ka la mampangoikoy gn'ainy. Nitoreo tamy gn'ana-bolany aho hagnafaky azy, fe tsy haindreo. Namaly azy Jesosy he, Tarion'olo raty voho be akany hanareo. Hitraoky agnaminareo firy tao iaho voho hagneky anakahy hanareo. Indeso atia gn'anakao. Laha nagnay azy zaza egny la nivinoniny helo ogny, la nafefiny atany la nifanitosito. Trinivotsin'i Jesosy helo ogny la zanga zaza egny, la natolotsy any abany. La seriky aby gn'olo amy gny herin'Andrianagnahary. Laha mbo seriky amy gny raha nataon'i Jesosy igny reo, la hoy i tagnamy gn'anabolany, Ataovy atroky soa zao sara zao, fa gn'anak'olo la hatolotsy ho an-tagnan'olo. Fe tsy haindreo gny raha tsarain'io, fa mbo nafiny andreo, reo koa tsy nahasaky hagnotany azy mifotsy an'i Sara eo. Sendry namesivesy gn'ana-bola he, ie gno la tale amisika? Fa hain'i Jesosy gny raha vinesivesindreo, la nangalaky zaza e nataony agnilany eo. La hoy i, Ndre ia ndre ia mandramby an'i zaza eo amy gn'agnarako la mandramby anakahy. Ndre ia ndre ia mandramby anakahy la mandramby gny nagniraky anakahy. Fa zeo farany madiniky agnaminareo aby la igny tale. La hoy Jaona nandramby gny rehaky, Rampagnanasy, iahay nahita olo raiky nandroaky helo amy gn'agnaranao, la rinaranay fa tsy namasiky i. La hoy Jesosy tagnaminy, Ko rarà e, fa zeo heniky tsy magnola anareo la namanareo. Laha fa tongotsy gny fotoa hangalan'i Jesosy amy tany toy, la nitoli-doha e ho Jerosalema agny. La nagniraky heloha azy handahatsy gny fiaviany agny. La nandeha reo namata amy tanà raiky any Samaritana. Tsy mandramby azy gny tompo tanà fa ho a Jerosalema gny liany. Laha nahita an'io gn'ana-bolany, la izao nivoho Jakoba zay, la nanao an'izao, Magnino Ragnandria laha tsarainay gn'afo hilatsaky boaka an-dagnitsy agny handany andreo? Nitoliky nitrivitsy andreo, la nanohy gny liandreo ho an-tanà hafa reo. Laha tandala egny reo, la nisy zalahy raiky nitsara amy Jesosy, Hagnoriky anao iaho Ragnandria, ndre ho ahy gny hombanao. La hoy Jesosy tagnaminy, Gn'amboa ly mana gny lavakiny, gny voro koa mana gny tragnony, fa gn'anak'olo tsy misy ndre gny hagnitrihany ny lohany. La hoy i tamy gny raiky koa, Magnoriha anakahy. Fa hoy io, Magnino iaho Ragnandria laha fa boaky mandevy any abako voho magnoriky anao? La hoy i tagnaminy, Engao gny tsy mahafatasy handevy gny maty, fa hanao, mandihana hitalily gny fanjakà-Andrianagnahary. La hoy gny raiky koa, Hagnoriky anao avao iaho Ragnandria, fe engao heky iaho hamadiky an-tragno agny. Fa hoy Jesosy tagnaminy, Tsy misy olo mità lasary ka mitoliky afara agny ka hagneva hilitsy gny fazakà-Andrianagnahary. Toko fahafolo. Laha bokeo, la nanendry zalahy 72 hafa koa Ndriatompo. La nirahiny kiroiroy reo, ho loha lala amy gny tanà voho gny tany aby handehanany agny. La hoy i, La tsy moramora gny vokasy, fe gny mpiasa gny tsy ampy. Angataho gny tompom-bokasy hagniraha ny mpiasa hamory gny vokasiny. Mandehana, toy iaho magniraky anareo hakoa gn'anak'aondry ampagnivoan'ny gn'amboalia. Lako minday vola, ndre mozety, ndre hana, lako manalama olo an-dala egny. Zeo tragno iliranareo, la misaraha heky he, ho soa ho sara gn'antragnony ato. Ka laha misy ologny haveloma gnao, la hilitsy agnaminy gny haveloma sarainareo, fa laha tsy misy, la hiheregna aminareo haveloma zay. La mitoboha amy tragno o, la hano vo hinomy ze omeny anareo, fa gny mpiasa la magneva hahazo gny karamany, la ko mifindrafindra tragno. Amy gny tanà iagnonanareo, ka laha mandramby anareo gnao, hano ze asorokiny anareo. Afaho gny magnelo ao, la tsarao agnamindreo hoe, Fa tomosy anareo gny fazakan'Andrianagnahary. Laha amy gny tanà iagnonanareo, ka tsy mandramby anareo gn'olo ao, la mandehana amy gny lala amy gny tanà egny, la misaraha he, ndre gny bogny tanànareo mirekitsy atombokay egny, laha hisanay hamehy anareo. Fe ndre zay fantaro zao, Fa atomosy gny fazakan'Andrianagnahary. Ampahafantariko anareo, amy gn'andro fisaraha la mbo hitrany gny hahazo an'i Sodoma tany gny hahazo an'i tanà eo. Lozanareo ry Korazina, lozanareo ry Betsaida, fa laha natao ta Tyro vo Sidoma agny gny raha mahaseriky natao tagnaminareo ao zay, lafa ho nikotraky ela reo, ka la ho nikokomby amborosiky vo nihorobo. E amy gn'andro fisaraha, la mbo hitrany gny hahazo an'i Tyro vo i Sidoma tany gny hahazo anareo. Ka hanareo Kapernaomy, hasandratsy la ho an-dagnitsy agny andra hanareo. Hazesy hanareo la amy gny pisy gny maty agny. Zeo mizia anareo la mizia anakahy, zeo mandà anareo la mandà anakahy, ka zeo mandà anakahy la mandà gny nagniraky anakahy. Nihery amin-karavoa gny 72 lahy lanisara, ndre gny helo Ragnandria la nagneky gn'anay amy gn'agnaranao. La hoy Jesosy tagnamindreo, Hitako gny rain'ny helo lasako baka an-dagnitsy agny hakoa gny helasy. Eka, fa nomeko fahefà handia apely vo hefo vo kila herin'ny fahavalo hanareo, la tsy hisy hampagnahy anareo zay. Ndreo zay, ko miravo amin'ny helo magneky anareo, fa miravoa fa voasoratsy an-dagnitsy agny gn'agnaranareo. Betibetikeo la ravoravo Jesosy ty naisy Fagnahy Masy, la hoy i, Misiriry anao iaho Ray, tompon'ny tany amin-dagnitsy fa naminy an'io tamin'ny mahisy vogny ta malikatsy ianao, ka nampiboaky an'izay amin'ny zaza madiniky. E aminao Ray, zay gny tianao. Zeo kila raha aby lafa natolotry ny Raiko anakahy. Tsy misy mahafantatsy gn'anaky laha tsy gny ray, ndre ia gny ray laha tsy gn'anaky vo gny tian'ny gn'anaky hampahafantary azy. Bôkeo i la nitoliky gn'ana-bolany ka la nitsara agnamindreo nitoka. Tretriky gny maso mahita gny hitanareo. Fa tsaraiko aminareo, tsefa gny mpahay fe-draha, tsefa gny mpanjaka ta ho nahita gny hitanareo fe tsy nahita, voho la ta ho nahare gny renareo fe tsy nahare. La igny nitsanga gny mpahay lily raiky nitsara hagnety hila an'i Jesosy. Nao raha-mpagnanatry, ino gny hataoko senga hazahoako azara fiaigna amy laly? La hoy Jesosy tagnaminy, Amy gny lily ao, ino gny voasoratsy, akory gny fahezanao azy? La hoy gny navaliny azy, Atavezo ndre Nagnaharinao amy gny fonao aby, amy gny fagnahinao aby, amy gny herim-batanao aby, amy gny heniky vetsivetsinao, voha tavezo gny namanao hakoa gn'ainao. La hoy Jesosy tagnaminy, Isa rainao zay, ataovy zay la ho velo hanao. Fe i tahisadaha-gnainy ka la nitsara tamy Jesosy, Ka ia gny namako? Hoy ndraiky Jesosy, Nisy zalahy raiky nizoso boaka Jerosalema agny ho a Jeriko agny, finalan'ny gny dahalo ka la ginabokabondreo fofoky, voho hinalindreo, lafa ho ny maty nengandreo nandeha amizay. Nisy mpisoro raiky nizoso tamy lala igny, laha nahita ny zalahy igny, la niary lala azy. Hakoan'izay koa levita raiky, mpitahy gny mpisoro zay. Niavy amigneo koa, hitany zalahy igny la niariany. Fe zalahy samaritana raiky toy nomba amy laleo koa. I avy aloha agny nahita ny zalahy marasy igny la niferignay azy. Nagnay azy i, la sinasany divay gny feriny voliny amin'ny soliky. La finognony natikitsiny amy ramolehany igny nindesiny an-tragnom-bahiny agny. La i avao gny nivaliky etsia nivaliky eroa. Loak'andron'igny, nangala vola denaria roy i, nomiany gny tompon'ny tragnom-bahiny. Ka la hoy i, Tahao i, ka laha misy laninao mihoatsy an'igny la haloako amin'ny fiheregnako. Nagnontany azy Jesosy, Ia amin'ny telo lahy laha gny safirinao gny nagnatavy gny hina ramy gny dahalo igny? Namaly mpahay lily igny, gny niferignay azy. La hoy Jesosy tagnaminy, Mandihana koa hanao, la manova hakoa an'izay. Lambo nandeha Jesosy vogn'anabolany. Ka nilitsy tanà raiky, la nampandrosoiny ampela raiky managnara Marta an-tragno ao i. Gny rahavaviny managnara he Maria mitoboky atomboky ny Ndriatompo eo mizigny sarany. Fa i Marta la sahira amy gny fihetsekeseha amy gny vahiny. La nagnainy Jesosy nitsara, Tsy mampagnino anao Ragnandria gn'angany gny rahavaviko anakahy raiky avao hanao raha? Sarao i lahy hitahy anakahy. Fe la namaly azy Ndriatompo, Ô Marta, be ho zezo voho sosoro raha hanao. Raha raiky avao gny rimbe. I Maria la nifily gny soa loatsy tsy halà agnaminy io. Toko faha-11. Teo Jesosy nisabo indraik' andro, lafa nahavita e, la nitsara tagnaminy gny raiky amy gny anabolany. Anaro misabo ihay Ragnandria, ako gny nagnanaran'i Jaona gn'anabolany. Laha nisabo ho anareo, hoy i tagnamindreo, lazao gn'anôvo. Baba, anôvo ho fantatsy gn'olo he ia hanao. Loniko ho avy gny fajakanao. Meo anay isan'andro gny hany sahasy anay. Mandiova troky agnaminay hanao Ragnandria, fa ndre ihay koa la mandio troky amy gny ota agnaminay. Lakomia ho tagnan'ny fagnitia hila mandatsake sy roaky ahay. La ho indraiky i tagnamindreo. La misy zao gny raiky agnaminareo mandragnsy ka mamozy azy amigny matognaly misara he, Apitrosao mofo telo aho ragnsy, fa niavian-dogno boaka lavitsy, fa tsy misy hasoroko agnaminy. La hamaly gny raiky an-tragno ao he, Ko manosy ry ano. Ny tragno fa mihily, ihay mory anaky fa mandry, tsy mahefa mifoha hagnome anao an'izao iaho. Tsaraiko agnaminareo, fa ndre la tsy hifoha hagnome azy amy gny firagnetandreo i, la hifoha hagnome azy gny raharimbeny aby amy gny fananderany azy. Ka iaho la mitsara agnaminareo, mangataha la homea hanareo, mirombia la hahita hanareo, Mamepeha la ho sokafa hanareo. Fa ndre ia ndre ia mangataky la hahazo, ze miremby la hahita, ze mamaipaiky la ho sokafa. Ia aminareo ray moa la angatahany gn'anany fia ka hagnome azy epely, ndre koa hangatahany atoly hagnome azy hefy? Ndre hanareo raty io aza mahay magnome raha soa gn'anakareo, sandra gny Ray an-dagnitsy agny la hagnome gny Fagnahy Masy amizeo mangataky Azy agnaminy. La nandroaky helo moa Jesosy. Laha fa niala helo ogny, la vaky tsara gny moa, ka la seriky gn'olo. Fe hoy gn'ilany, Belzeboba, rain'ny helo, gn'androahany ny helo. Gn'ilany koa ta hagnety gny hila azy, la nitaky agnaminy famatara boak' an-dagnitsy agny. Fe hainy gny vetsivetsindreo, la hoy i, Heniky fazakà mialy an-tragno, la hibarakaiky ka la hiopaky mifanindritindry gny tragno. Laha mialy an-tragno gny rain'ny helo, akôry gny hapatà gny fazakany? Hanareo mitsara fa he boak' amy Belzeboba gn'androahako gny helo. Laha boak' amy Belzeboba gn'androahako gny helo, ka gn'anakareo sia boake amin'ia gn'androahany azy? Lareo avao gny hanigny anareo. Fa laha amy gny rambon-tagnan' Andrianagnahary gn'androahako gny helo, la fa avy agnaminareo zay gny fazakan' Andrianagnahary. Laha miamby gny tragnony amin-defo gny mahery la voaro gny varany. Fe laha avy gny mahery tany azy ka la harebaky azy. La alainy amin-dry gny lefo tagnamin-dry miharo lazarainy heniky raha rinavany. Zeo tsy magnoriky anakahy la mandà anakahy. Zeo tsy mindray mamory agnamiko la mampiparataky. Laha fa miala amign'olo gny helo, la miriorio eran'ny tany maty io agny hiremby tany hangalany zona. Laha fa tsy nahita e, la hoy i, Hihery amy gny tragnoko nengako gny heky aho. Amy gny fiaviany la tratsiny malio voho soa famboaragna ao. La nandeha e nangalaky helo fito hafa raty la mihoatsy azy. Ka la nilitsy ao reo moly ao. Akafarano, la loso tanigny taloha gny haratiny olo. Laha fa nitsara an'igny Jesosy, la nisy apela raiky zay tagnatin'gn'olo lako ao nitsara nahare agnaminy. Tretry gny reny ninday anao folo vola vohogny nampinono anao. Fe hoy i tagnaminy, E aza, fe la tale tretriky gny mizigny tsaran'Andrianagnahary voho gny miasy azy. Lambo mifanisoko gn'olo la nisara Jesosy. Ty olo hanano toy la raty, miremby famatara. Fe gny famatara la tsy hisy laha tsy gny raha mifosy an'i Jona avao. Fa i Jona gny famatara ho an'gn'olo Ninive. Laha koa an'izay avao koa gn'anak'olo ho amin'gn'olo hanano toy. Laha favy gn'andro fitsarà, la hindray hitsanga amign'olo hanano toy gny mpazaka ampela boaka atimo agny hanigny azy. Fa niongako boaka amigny faran'gny tany agny ihy zigny hihisy ny Solomona, kay ka i misy atetin'i Solomona agneto. Amign'andro fitsarà la hindray hitsanga amign'olo hanano toy gn'olon'i Ninive hanigny azy. Fa reo la nagnenga gny haratiany laha nahare gny talilin'i Jonà. Kay ka io misy atetin'i Jonà gneto. Tsy misy olo mamelo ziro ka magnisy azy andavaky ndre mandomboky azy daba fagnarana fa la engany amin'ny fisia ziro eo, senga ho hitan'izeo militsy ao gny fangoakiny. Gny masonao gny ziron'gn'ainao. Laha soa gny masonao, la hazava aby gn'ainao, fa laha raty gny masonao, la ho mezy gn'ainao aby. Ambeno soa, raty mezy gny mazava fa agnatinao ao. Laha fony tsy mazava gn'ainao, ka tsy misy mezy, la hazava vatany gn'ainao laha koa gny jiro velo soa manjilo anao. Laha fa niegny nitsara Jesosy, la nisy Fariseo raiky nitsara Azy hikama an-tragnony agny. Nilitsy i ka la nitoboky hikama. Seriky Fariseo igny la nahita Azy tsy nanasa tagna heky voho nikama. La hoy ndre Tompo tagnaminy, Hanany zao hanareo Fariseo la mandio gny vohon' gny fanovinareo voho gny finganareo, fe gn'agnainareo ao la feno kihinahina voho haraty fagnahy. Sagnagna hanareo, tsy nanao gny vohony avao koa ndra gny nanao agnatiny? Fa gny raha agnatiny ao la engao hiferignesanareo olo, ka la halio ho anareo laha kila raha. Lozanareo Fariseo, fa mangala gny fahafolon'ny kibotrobotroky famboleha nareo ka gny to voho gny atendragnanahary sy ahoanareo. Tandriky hataonareo zay, fe la tsy hengà raiky ty hoky. Lozanareo Fariseo, fa tianareo gny mitoboky aloha egny laha atragnon'Andrianagnahary ao voho gny ho salamaign'olo laha aseny egny. Lozanareo, fa hakoagny lolo tsy azo vato hanareo ka adiadianign'olo tsy amorom-po. La namaly koa gny mpahay lily raiky he, Nao rampagnanasy, laha zao gny saranao, la manalasy anay koa. La hoy Jesosy, Lozanareo mpahay lily koa, fa aezokareo amign'olo gn'eta sy ho aviny, ka ndre gny kelikikinareo sy apetakareo gn'eta eo. Lozanareo, fa nanao rarivato gny lon'ny mpahay fedraha hanareo, kay ka gny razanareo avao namono azy. Hanareo avao gny vavolombelo nagnambara fa magnatò gny nataon'ny razanareo hanareo. Gny razanareo namono hanareo namboadolo. Io mahavy gny hisin'Andrianagnahary mitsara he, Hagniraky mpahay fedraha vo apostoly agnaminy agny aho ka gn'ilany ho vonoiny gn'ilany hampangengegniny. Ka la ho takin'Andrianagnahary amign'olo hanany zao gny ran'ny heniky mpahay fedraha vonono laha tamigny nisian'ny tany toy. La namotsy tamin'i Abela ka niegny tamin'i Zakaria. Zakaria io gny vonono tagnelagnelan'ny vato fisaky fisorogna voho gny efitsy masy teo. Eka, la tsaraiko agnaminareo fa ho takin'Andrianagnahary amy toy olo hanany toy aby zay. Lozanareo mpahay lily, fa nalainareo gny lakilen'ny fahafatara gny fazakà-Andrianagnahary. Hanareo tsy militsy, gny tahilitsy ibahagnanareo. Laha niboaky tao Jesosy, la ty nandesin'ny mpahay lily vo gny Fariseo reo, la nagnontaniany raha lako, senga hirimbiany sara lositsy hamandrihany azy. Toko faharoy amby folo. Tamin'izay, laha vory loha sy gn'olo. Ka la nifandia tombosy, la nisara tamy gn'anabolany heky Jesosy he, Manova soa hanareo sy ho azon'ny lalivain'ny Fariseo, la gny soa magnatriky. Tsy misy raha finy tsy ho hita, ndre tako ka tsy ho fantatsy. Zeo heniky sarainareo amin'ny mezy la ho re amin'ny mazava ao. Zeo bisibisihinareo sy rem-bitiky sy rekalalao la ho kohy am-bovogna egny. Zao gny sarako aminareo longoko. Ko matahotsy gn'olo mamono gny vatategna fe tsy misy hainy atao koa mihoatsy an'izay. Fa atoroko anareo gny tandriky hatahoranareo. Matahora gny manafahefà hagnary amign'afo tsy mety maty agny laha fa nivonony. Ee, hoy aho, matahora azy. Tsy lapity soa avao andra gny vilin'ny tity dimy? Fe la tsy misy ho aligno ndre raiky reo agnatrehan'Andrianagnahary eo. Tsy zay avao, fa ndre la gny volonareo la voaisaky aby. Ko matahotse, fa atetin'ny tity lako hanareo. Tsaraiko agnaminareo, fa ndre ia ndre ia gny magneky anakahy agnatrehan'olo, la hagneky azy koa gn'anak'olo agnatrehan'ny irakiraky-Ndrenagnahary. Fa zeo mandà anakahy agnatrehan'olo, la handana kokoa e agnatrehan'ny irakiraky-Ndrenagnahary. Ndre ia ndre ia manao sara magnola gn'anak'olo, la mbo halefitsy. Fa gny misara raty gny fagnahy masy, la tsy hisy fandifera. Vola fa minday anareo amin'ny tragnon-dRenagnahary ao i hagnatriky ny mpikabaro voho ny manam-pahefà, la ko matahotsy igny amin'ny havalinareo voho ny ho sarainareo. Amin'izay, la gny fagnahy masy hagnanatry anareo zeo sara havalinareo azy. Nisy zalahy raiky tamin'olo lako vory teo ogny, nisara tamy Jesosy he, Rampagnanatse, sarao gny rahalahiko hizara lova agnamiko. Fe la namaly azy Jesosy, Igny nanendry anakahy ho mpandily ndre ho mpanoly anareo? La hoy i tamign'olo, Manaova soa, la mitova hanareo, tsy ho tratsy gny feregnan-draha loatsy. Fa tsy miaky amin'ny fanagna vara gn'ain'olo. La nanao fagnohara tamindreo i he, Nisy tany nanahoda mpagnarivo raiky nahavokatsy la tsy moramora. La nisafiry i he, Ino gny hataoko? Iaho tsy mana tragno hamoriako gny vokatso. La hoy i, Zao gn'ataoko, arebako tragnom-bariko taloha eo, la hananga befoloay tany gny teo iaho, la ao gn'amoriako gny variko vo gny fanagnako aby. La izao gn'ataoko amy gn'aiko hoe, Tsy moramora gny vara vorinao, la tsy lany hany ndre firy tao firy tao, la ko miasa fa homana, minoma la misitraha. Fe hoy Ndrenagnahary tagnaminy, Sagnagna! Androany matognaly avao, laha alaigna aminao gny fiaignanao, ka ho ania gny vara navorinao o? Hakoan'izay ze mamory vara ho an'ny gn'ainy, fa tsy mamory ho amin-dRenagnahary ao. La hoy Jesosy tamy gn'anabolany, Zay gny isarako anareo he, ko miseky gn'amy gn'ainareo, gn'amy ho haninareo, ndre amy gny hatafinareo gny vatanareo. Fa mihoatsy gny hany gn'ay, vo gny fitafia gny vata. Erigneregnonareo moa gny gagà, tsy mamboly, tsy mila vokatsy, tsy mana-tragno hamoriam-bokatsy, fe la velomin-dRenagnahary avao. Sandraky hanareo tsy ho lakolako tany gny voro? Ndre la miseky hanareo, ka ia aminareo gny mahay manombo gn'andro ivelomany ndre tsy apiapy avao? Laha gny tsy apiapy aza tsy hainareo, ka ino gny isehanareo gny sisa? Erigneregnonareo gny fitirin'ny gny voninkazo, tsy miasa, voho tsy magnendry io. Fe tsaraiko aminareo, fa ndre Solomona tamy gn'asiny maha-mpanjaka azy, la tsy soa fitafia akoa gny raiky amin'io. Fe laha gn'akata, amoto egny androany, ho maray ho roa, ampitafin-dRenagnahary hakoan'izay. Sandraky hanareo tsy ho lakolakon'izay. Ô, hanareo tsy ampifatokisa. Hakoan'izay hanareo, la kososy miremby gny hohaninareo, ndre gny hinominareo, la ko miseky. Fa gn'olo sy Jiosy amy tany toy la vatany sosy sy miremby anio. Fa hanareo, la fa hain'ny rainareo zay fa tandriky ho anareo. Fa rimbeo gny fanjakan-dRenagnahary, ka la hatovany ho anareo raha aby zay. Ko matahotsy ndresy firy hanareo, fa zotom-pon'ny rainareo gny hagnome anareo gny fanjakany. Avaroto gny varanareo, la manaova hasoa amy gny misotry. Manaova kotram-bola tsy mety voriky, mamoria vara tsy lany an-dagnitsy agny, tsy azon'ny mpangalatsy voho tsy misy neno mizongy azy. Zeo misy gny varanareo, la agny koa gny vetsivetsinareo. Misy adiagna avao, voho ko engà ho maty gny zironareo. Manaova hakoa gny mpanompo miampy gny fiheregnan'ny tompony boaky namonjy tandravaly. Laha avy i mamaipaiky la sokafany mindray amin'igny. Tretriky gny mpanompo zoin'ny tompony miamby. Saraiko aminareo vatany, fa laha hisy vongo gny tompony, vo hampandrosoiny hikama reo, ka la mbo i avao koa gny hanoroky gny sakafondreo. Ndre la matognaly, ndre la magneno saho gny eviany, ka zoiny miamby reo, la tretriky mpanompo reo. La fantaronareo fa la hain'ny tompon-tragno ny hevian'ny mpangalasy, la ho niamby fa tsy ho nengany ny tragnony ho vakindreo. Hanareo koa, ko tandregna, fa ho avy amin'ny tsy hamesivesianareo azy gn'anak'olo. Nisara Petera he, Ho anay avao andra Ragnandria gn'agnoharanao an'izao moa ho an'olo aby? La hoy Ndriatompo, Ia sia gny mpitava ara-tokisa voa mahihisy, ka ho tindren'ny tompony hamehy ny mpanompony hagnome andreo ny zara haniny sy mandika? Tretriky ny mpanompo trasin'ny tompony fa manao an'izay lahavy. Saraiko aminareo vatany, fa lay i ny ho tindreny ho mpandily ny varany aby. Fa laha mamesivesy i he, mbo ho ela gny tompoko vao ho avy. Ka la vagno mamofoky ny mpanompo i, ndre gn'anahoda amy gn'apela, la mihina, voho mino ka mamo. Ka laha avy amy gny tsy amesiveseny azy voho amy gn'andro tsy hainy gny tompony, laha ataony ovoky mahatapa-bozo i, voho haharony amy gny teakany. Fa gny mpanompo nahafantatsy ny tiany gny tompony hataony, ka la kinahy andregna, ndre nanao gny nahipony avao, la ho fofohy mahare. Fa gny tsy nahafantatsy, ka nanao gny tandriky hamofoha azy, la ho meva gny fofoky ho azony. Fa zeo nome be, la ho be gny horimbe agnaminy, ka zeo nagnakigna be, la hitakia be ho asany. Avy hanoraky afo an-tany etoy aho, lasa nenako hahita azy fa miresy. Hisy raha sarotsy hatao anakahy, la mihotiky gn'aiko mpahavin'io. Ataonareo fa hinday filongoa an-tany etoy andra gn'eviako? Aha, hoy aho agn'aminareo, fa lafa fizarazarà. Fa mamotsy amizao laha misy dimy an-tragno la hizarazara, gny roy hifanipaky amy gny telo, gny telo hifanipaky amy gny roy. La hizarazara reo, gny rainy hifanipaky amy gn'anany lehilahy, gn'anany lehilahy hifanipaky amy gny rainy, gny reniny hifanipaky amy gn'anak'ampelany, Gn'anak'ampelany hifanipaky amy gny reniny, gny rafozam-pela hifanipaky amy gny vinato-pela, gny vinato-pela hifanipaky amy gny rafozam-pela. La hoy Jesosy tamy gn'olo, Laha mahita raho misondrotsy boaka handrefa hanareo, la hoy hanareo amizay, Ho avy gn'ora, la avy vatany. Laha mitioky atimo gn'andro, la hoy hanareo, Hanisy gn'andro, la manisy vatany. Ry soa magnatriky, gny fedraha amy tany aman-dagnitsy la hainareo fantary. Mba ino gny tsy ahezanareo mamantatsy any gn'andro hanany zao? Ino gny tsy ahezany gn'ainareo hanapaky gny to? Laha mindray mandeha amy gny managn'aly amy gn'aminao hanao hagnatriky tribonaly, Ka laha mbo andaly egny, la ataovy gny hifandaminanao agnaminy. Raty hanaritariky anao amy gny zizy agny i, ka gny zizy hanolotsy anao amy gny garde-chef, La gny garde sefo hampilitsy anao an-tragnomezy. Sarahiko agn'aminao, fa tsy ho afaky tao hanao laha tsy fonitsy voalohanao ndre lasisa pity soa raiky. Toko fahatelo ambin'ny folo. Tamin'izay andro izay, la nisy ologny tao nitalily tamy Jesosy gny raha nahazo gny Galiliana nampamonoin'i Pilato, ka naharony amin'ny sorondreo gny randreo. La hoy Jesosy tagnaminy, Ataonareo fa Galiliana reo moa gny be haotà tany Galiliana aby? Aha, tsy izay hoy aho, fe laha tsy miekotraky amin'ny haratianareo hanareo, la ho lany dindo hakoandreo koa. Ndre olo 18 maty niompahan'ny tragno abo be fitsinjova ta Siloama ao, ataonareo fa lako loatsy gny haratiany tanign'olo hafa a-tanà Jerosalema ao? Aha, tsy izay hoy aho, fe laha tsy miekotraky hanareo, la ho lany dindo hakoandreo koa. La nanao fagnohara zao Jesosy. Nisy zalahy raiky nahabe aviavy tamin'ny tanim-boalobony. La niavy eo i niremby voa agnaminy fe la tsy nahita. La hoy i tamin'ny mpiasagnao, Hainao, 3 tao zay niherikeregnako niremby voa tamin'ny aviavy io, fe la tsy nahita ndre raiky. Alao teo o, magnino enga hizongo tany eo avao? La hoy ny mpiasany egny, engao eo avao i amin'ny tao toy ragnandria, fa ho trobotrobohiko ny fotorany vohisiako taimbala. Laha mamoa e amizay, la soa, fa laha igny mbo tsy mamoa, la alao teo. Nagnanatsy tatragnondrianagnahary Jesosy tamin'andro masy raiky toy. Natao nisy apela raiky nolian-draharaha tagnatin'ny 18 tao, la nivoky sy nahay nitsanga mahity. Nikaiky azy Jesosy laha nahajery azy, la hoy i tagnaminy, Rakemba, afaky gn'aretinao. La tsy nampany tagna apela igny, la nitraisy ny ray amin'igny. Voho la nisiriry an'Andrianagnahary. Fe neloky ny lahiben'ny tragnondrianagnahary, fa andro masy ny nagnafahany Jesosy. La nitsara amin'olo i, eny andro ny asa, ka amin'io ny tandriky hevianareo la hampagnafaky, fa tsy amin'andro masy. Fa hoy ny navalin'Andriatompo azy, Ô ry soa magnatriky, ia agnaminareo ny tsy magnaha ny borikiny ndre gn'aombiny ka mampinon-drano azy amin'andro masy? Ka i apela tarion'i Abrahama tia, finehin'ny rain'ny helo 18 tao Girgida zay, tsy lagn'andro masy ny hagnahagny vasy agnaminy. La nisara an'igny Jesosy, la vaivay ny mpagnakany azy, fa gn'olo lako ravoravo tamin'ny raha mahaseriky nataony aby. La hoy Jesosy sia, hao koa gnino ny fanjakan-dRenagnahary, la gnino nampindresiko agnaminy? Hao koa gny vihy teto i, ka nalain'olo raiky. Namboleny ambaibony ao la nitiry nanjary hazo be voho lanoliam-boro ny sampany. La hoy ndraiky Jesosy, ino gny hagnoharako ny fanjakan-dRenagnahary? Hakoa gny lalivay alain'ny apela raiky ataony amin'ny koba feno sy hoa be senga hampitombo azy. Andala ho a Jerosalema agny Jesosy la nitety rova vohogna ambanivohitsy nagnanasy. La nisy olo raiky nagnontany azy, Nao ragnandria, tsy ho firy andra gn'olo ho voalombaky? La hoy Jesosy tamign'olo, Kalio gny hiliranareo amin'ny varangara hifitsy, fa sefa gny mila lala hilitsy fe tsy ho afaky. Laha fa gny tompon-tragno gny nitsanga nagnily varangara, ka hanareo mbo ambaliky agny, laha maipaiky hanareo hanao he, Sokafy ahay Ragnandria, la ho valiany, Tsy haiko hanareo ndre bokay bo ndre bokaia. La hanao an'izao hanareo, Olona finga raiky vo fanovo raiky amign'aminao iahay, voho nagnanasy tan-dalanay egny hanao. La mbo hamaly ihy ho asany. Tsy misy haiko niboahanareo hoy aho. Mihalavira anakahy hanareo olo raty. Eo hanareo hitagny vo hikodribaza. Laha fa mahita an'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, voho gny mpahay fe-draha aby amy gny fazak'Andrianagnahary ao. Ka hanareo nary ambaliky agny. Ho avy gny boak' atimo, avaratsy, ahandrefa, atignana, hindray hitoboky hikama amy fazak'Andrianagnahary ao. Voho hainareo? Misy amy gny tafara ho aloha, voho amy gny taloha ho afara. Tamigneo avao la nisy Fariseo ilany nagnay an'i Jesosy voho nitsara agnaminy he, Melà teto hanao, la mandihana agny, fa ta hamono anao Heroda. La hoy Jesosy agnaminy. Mandihana sarao amy fosalahy zao agny, hainao, androany amy gny homaray iaho mandroaky helo voho hagnafaky gn'olo. Fa la herony hefaiko gn'asako. Fe iaho la manohy gny liako androany, maray voho herony, fa vandy laha hovonoy atany hafa gny mpahay fe-draha fa a Jerosalema avao. Ry Jerosalema, ry Jerosalema, mpamono mpahay fe-draha voa mpitora-bato ny irak'Andrianagnahary nirahiny agnaminao ao hanao, Fa impiry iaho moa gny ta hamory gn'anakao hakoa gny famorian'gny reniakoho gn'anany ambanin'gn'elasiny ao, fe tsy mety hanareo. Ndao sisa, hengà ho tragno haraky gny tragnonareo. Vohotsaraiko aminareo fa tsy hahita anakahy ianareo mpahavin' gn'andro hitsaranareo he Tinahindrenagnahary niboake amy gn'agnarany. Toko fahefatsy ambin'ny folo. Laha nandroso tatragnon'ny lonaky fariseo raiky hikama Jesosy ndraiky andro masy, laha niamby azy soa gn'olo. Kaika nisy olo raiky voan'ny sabonaky nagnandreha gn'azy tao. La nandramby rehaky Jesosy la hoy i tagnaminy mpahay lily voho gny fariseo, Azo atao gny magnafaky amy gn'andro masy moa tsy azo? La tsy nisy nikeky reo. Nitoliky gny magnelo igny i Jesosy, la rinambiny i la zanga ka la napoliny. Vola hoy Jesosy tagnamindreo, Ia aminareo laha latsaky ambovo amy gn'andro masy gn'anany ndre gn'aombiny ka tsy handrombaky azy? La tsy nanahavaly an'io reo. Laha fa hitan'i Jesosy fa sendry nifily nitoboky aloha gn'olon'Italia, la nanao fagnohara tamindreo i he, Laha hitalian'gn'olo amy gny fagnakaram-baly hanao, la ko mitoboky aloha egny, fa tsy hay avao gn'olo managnasy tany hanao na vorony. Laha avy olo, la hagnay anao reo. La hisara tompo-karavoa egny he, meo toboky olo. La ho megnatse hanao ka la hifindra amy gny fitoboha farany afara agny. Laha voron'olo hikama hanao, la mitoboha afara agny. Ka laha avy gny namory anao, la hisara agnaminao he, misondrota aloha egny hanao ragnitse. Amizay hanao la hanagnasy magnandreha gny nama mindray homa aminao. Fa zeo manondrotsy gnainy la hazetsy, voho zeo magnazetsy gnainy la hasondrotsy. La hoy koa Jesosy tamy gny nagnao azy, Laha hanao fihinanam-be ndre atoandro ndre hariva, la ko mamory gny mindray sazoky agnaminao, gny rahilahinao, gny longonao, ndre gny mpagnarivo raty hagnao anao koa reo ka hahavaly gny nataonao. Ka laha fa hamory hanao, la vorio koa gny maty pisotria, gny manakandra, gny goa. La ho tretriky hanao fa tsy manan-kavaly reo, fa ho azonao gny valin'ny soa nataonao amy gny fitsanganan-ko velo amy gn'olo malio. Nahare an'io gny raiky tamin'ny mpihina teo la nisara amin'i Jesosy. Tretriky zeo hihinan-kany amin'ny fanjakan'Andrianagnahary ao. La hoy Jesosy agnaminy, Nisy lehilahy raiky nanao fihinanam-be la nitalily amign'olo lako. La havy gny fotoa hikamà, la nagniraky gny mpanompony hisara amign'olo navory he, Miavia hanareo, f'ao gny mahakama. Laha koa gny nifagnisy sara iaby la sendra nangala sara, hoy gny voalohany tagnaminy, Boaky nivily tany aho ka hagnety azy heky. Mangala sara amignagny lahy fa tsy olo mengeza anareo. Hoy koa gny faharoy, Boaky nivily aomby folo iaho ka la handeha hamato azy. Mangala sara amignagny lahy fa tsy olo mengeza anareo. La hoy koa gny raiky, Boaky nagnaka-baly aho, la zay gny tsy mahavy anakahy agny. Laha fa nihery mpanompo igny, la nambarany gny tompony gny sarandreo. Neloky gny tompon-tragno, la hoy i tamy gny mpanompony, Mantsihana malaky amy gny tany misy olo, la mahazo gny soro-dala amy gny tanà toy aby. La indeso atoy aby gny matim-pisotria, gny manakandra, gny goa. La nahaligniligny lavo mpanompo ogny ny sara. Fa nataoko aby zeo heniky nagnirahanao, Ragnandria, fa la mbo tsy feno avao gny tragno. La hoy gny tompony amy gny mpanompo ogny, Mandehana amy gny lala siliky egny voho amorom-boly egny, la tandero hilitsy atoy gn'olo senga ho feno gny tragnoko. Tsaraiko agnaminareo fa tsy hisy hagnandra gna nahandroko olo navoriko voalohany reo ndre raiky. Nisy olo lako niray lia amy Jesosy, la nisangy mitoliky gn'andreo nisara he, Laha misy magnahy anakahy, la tandriky hihoatsy gny fagnatavezany ray amin-dreny, valy amin'anany, ny tatroky raiky agnaminy, ndre la gn'ainy aza ny fagnatavezany anakahy. Laha tsy zay, laha tsy ho ana-bolako olo o. Zeo tsy minday ny hazo fijaliany voho tsy magnoriky gnombako laha tsy ho ana-bolako. Ia aminareo laha mananga-tragno ka tsy hitoboky heky hisafiry gny hitandriky hahatoliany azy, hinda hisy hahefa azy ndre la tsy hisy. Fa raty laha hananga gny fotsy voho tsy mana hanohiza ka laha hihiany gny nama heniky mahita azy. Laha ho tsaraindreo hoe, Kely ho nananga-tragno ragnalahy fe la nagnotraky. Ia gny mpanjaka laha hanafiky mpanjaka hafa, gny tsy hisafiry heky gn'amy gny handrebahany gny mana miaramila roy aly amy gny maharamila ray aly? Laha tsy zay la mbo lavitsy mpanjaka raiky igny laha hanoraky saram-pilongoa agnaminy i. Hakoan'izay koa ndre hanareo, laha tsy mahafoy heniky raha anagnanareo, la tsy hanabolako. E, raha soa gny sira, fe laha veze, ino koa gny maha sira azy? Ndre gny tany vogny zeziky ka tsy miremby azy, fa larian'olo i. Ze manasoa fizigna la mizigna. Toko fahadimy ambifolo. Nagnahy an'i Jesosy ny mpitaky fandoava, vohon'olo raty hizia azy. La nimoimoy ny fariseo vohon'ny mpagnanatry lily he, Zalahy tia la mandramby soa vola amindray homa amin'olo raty. La nanao an'ohatsy toy i he, Ia aminareo, laha mana ondry zato ka trobo gny raiky, tsy la hengany hamoto agny heky gny 99 la hiremby gny raiky trobo ogny i mpahitany azy? Ka laha fahitany igny, la velovelo i manongoa azy esoriky. Laha fa avy an-tragnony ao i, la hamory gny namany vohon'ny mifankariny tragno agnaminy la hisara he, Atoy hanareo hindray ravo agnamiko fa hitako aondriko raiky trobogno. Saraiko aminareo fa losy an'izay gny haravoa hisy an-dagnitsy agny amign'olo raty raiky miekotraky tany gn'amigny malio 99 tsy misy tandroky hekotrahany. Ndre zao koa, ia gn'apela mana kely volafoty folo ka trobo gny raiky, gny tsy hamelo jiro ka la mikofo gny tragno miremby soa mpahitany azy. Laha fahitany igny, la mamory gny namany vohon'ny mifankariny tragno agnaminy i misara he, Atoy isika keny, hindray ravy agnamiko, fa hitako kely volafotiko raiky trobo ogny. Saraiko agn'aminareo fa misy haravoa koa gn'agnamin'ny irakirak'Ndrianagnahary amin'olo raty raiky mikotraky. Hoy ndraiky Jesosy, Teo anahoda raiky nanagnanaky roy lahy. Hoy gny zain-daza tamin'ny abany. Baba, meo anakahy gn'anjara lova tandroko anakahy. Lazinarany abany agnamindreo mirahalahy gny varany. Ndreky tsy firy andro avao, la fony tsy naviliny zain-daza egny aby gnazy gny lova. La nirerirery an-tany lavitsy agny i, la niera nandany gny varany. Laha fa fonitsy gny varany, la nisy mosary losy nahazo any tany io, ka la nisotry i. La nanday gnainy amin'olo raiky amy tany io i ka la namperak'androviny koso an-tanimboliny agny. Sanena ny hameno troky amin'ny tegnategnan-draha hanin'ny koso igny fe tsy nisy nagnome azy. La nagnerigneri i, la hoy i. Firifiry gn'olo karamain'ny abako ao, la ho makany visy, fa iaho toy la maty mosary eto. Fa hihery holy amin'ny abako agny iaho, la hitsara agnaminy. Baba, ota tamin-dRenagnahary iaho, vo ota tagnaminao. Fa tsy magneva anakahy koa gny hatao anakao. La ampindeso amy gny raiky amy gn'olo karamainao iaho. La niongaky i negny amin'ny abany agny. Laha mbola avy seroy avao i lafa tsinjo ny abany la niferignesany. Nolay abany, nandrakoky gny vozony la nagnorikoriky azy. La nitsara gn'anak'olo he. Baba, ota tagnamin-dRenagnahary iaho, vo ota tagnaminao. La tsy magneva hatao anakao koa iaho. Fe hoy i abany tamin'ny mpanompony, Andeso atoy malaky gn'akazo ze ho soa loatsy ao, la apekazoa azy. Voho la isio sela-tondro gny tagnany, la isio hana koa gny tombony. Songiro atoy gn'anak'aomby samborim-botsy la vonoa fa hanao haravoa sika. Fa i anako toy la fa nimaty voho nivelo, la fa nitrobo voho nihita. La nanao haravoa reo. Ny zokin-daza amin'io tsy teo fa tambaibo agny. Amin'ny fiheregnany, la nahare raha magnenogneno niharo sindaky laha fa nariny ny tragno. La nangaiky mpanompo raiky nagnontaniany. Ino gny nahavy an'i Heuheu zao? La hoy mpanompo ogno. Avy ao rahalahinao, la vononin'ny abanao gn'anak'aomby samborombotsy fa ny hery sy nagnahy agnaminy ao gn'anany. Fe laneliko zokin-dahy zegny voho sy nety nilitsy. Niboaky i abany nanambitamby azy hilitsy. Fe la hoy i tamin'ny abany. Haelan'ny nanompoako anao zay, lamboliako sy niranga anao ndraiky. Fe ndre anaka bengy raiky tsy nomenao anakahy ho niravoako amin'ny namako. Fe laha niavy gn'anakao tia gny nandany gny varanao amin'ny simorira la namonoanao anak'aomby samborombotsy. La hoy i abany tagnaminy, Hanao any anaky olo agnamiko eto avao, ka ze ho varako eto la anao aby. Fe tandriky la hanao haravoa sika, fa zay nao tia, la fa olo nimaty vo nivelo, la fa nitrobo vo nihita. Toko fahenina ambin'ny folo. Lambo nitantara tamin'ny anabolany koa Jesosy. Nisy mpagnarivo raiky managn'olo nampitaniny gny varany. La nasisin'olo agnaminy zalahy io fa mandany gny varany. Nangehiny zalahy io la hoy i, Ino raha reko mifosy anao zao? Abao atoy aby gny famotianao gny fitana gny varako fa tsy hita anio koa hanao. La nitsara gnainy ao mpitava regny hoe, Ino lahy gny hataoko? Toy aho alan'ny mpampiasa anakahy amy gn'asako. Hitana soro? Aha, tsy vivitsiko. Hangataky? Aha, mahamegnatse anakahy. Haiko gny hataoko. Senga hampiliran'olo anakahy an-tragno lafa tsy mpitavara koa aho. La nampandihaniny agnaminy agny kiraikiraiky gn'olo nanagnan'ny mpampiasa azy igny trosa. La hoy i tamin'ny raiky avy voaloha, Firy gny trosan'ny mpampiasa anakahy agnaminao? La namaly i, Soliky zato vatavo. La hoy i tagnaminy, Tsia gny taratasinao, mitoboha malaky hanao, soraty eo 50. La hoy koa e tamin'ny raiky, Ka hanao, firy koa gn'anao? La namaly igny, Vary zato vaha. La hoy koa entagna aminy, Tsia gny taratasinao, la 80 soraty eo. Nisiririn'ny mpampiasa igny mpitavara sy mazary igny fa nanan-kevitsy. Fa gn'anaky gny sy mazava la manan-kevitsy amy misy endry tany gn'anaky gny mazava. La hoy aho gn'aminareo, indeso hanagnantonko gny vara amy tany toy. Senga ho rambesindreo amin'ny fiaigna milalo agny hanareo lafa lany io. Zeo tamay amin'ny raha madiniky, la tamay koa amin'ny be. Zeo mamitaky amin'ny raha sy momosy, la mamitaky koa amin'ny vatan-draha. Ka laha tamay amin'ny varagny tany toy ianareo, ka ia ho tamanareo amin'ny vara vatana? Laha sy tamay amin'ny fitanagny rahan'olo hanareo, ka ia ny hagnomeanareo ny tandriky ho anareo? Tsy misy ondevo mahay manompo mpazaka roy, fa gny raiky ho azon'ny tavy, la gny raiky ho halany. Ndre zao koa, gny raiky ho siririny, gny raiky ho habokainy. Tsy mahay manompo an'Andrianagnahary voho gny vara hanareo. Laha nahare Sara zay aby ny fariseo lako hatia vola, la nagnediky an'i Jesosy. La hoy Jesosy tagnamindreo, Hanareo laha magnatriky gn'olo la manao ho olo soa, fe haindrianagnahary gn'agnainareo ao. Zeo ataon'olo ho vatan-draha, la tsy misy fotony amindrianagnahary. Toky amy gn'androny zony, gny nitaliagny lilin'ny Mosesy vohony bokin'ny mpahay fedraha. Efitsy zay megnatoy, la gny talily soan'ny fanjakandrianagnahary gn'atalily. La mamory hozasy magnaly lala gn'olo hilitsy ao. Mboho mora gny hiravagnany tany amin-dagnitsy, tany gny hiravagnany gny lily ndre lapitipitiny. Zeo heniky magnety valy ka magnakasy apela hafa, la lavahana. Zeo magnakasy gny netoan-dahy, la mbo lavahana ho asany. Nisy anahoda mpagnarivo raiky niakazokazo tsy hasoan-draha sarobily, la niera amin'ny fihinana soa sanandro. La nisy koa olo misotry feno kibaibay managnara Lazarosy nababoky apefiny eo. La nena nihina amin'ny hany lasadasaky boaka an-databasiny egny, fe la gn'amboa gn'avy nisaosaoky gny bainy. Ny maty zalahy misotry igny, la nindesiny ngirakiraky Ndrianagnahary, niakasy ho akotrognany Abrahama eo. Maty koa zalahy mpagnarivo igny, la nalevy. La nahare mangirifiry tagny pisy gny maty ao i, la nagnapiaky gny masony, la sizony lavitsy eroy Abrahama akotrognany eo Lazarosy. La nangaiky i he, Iaba Abrahama, mba hiferignesy aho lahy. Mba sarao i Lazarosy, hampisoboky gny lohatondrony agnaty rano, hatekiny amin'ny lelako, hampanisinisy anakahy, fa maharary loatsy aho agnaty afo ato. Hoy Abrahama, tehio anaky, fa fahaky gn'andro niaignanao, lafa nahazo gny raha soa aby hanao, hakoan'i Lazarosy nahazo gny fisotria. Hanany zao la i koa gn'ampiravoy, fa hanao harare. Vo zao koa, nisia hiaky be magnelagnela asika, ka gn'agnaminay etoy taho egny sy ho afaky, gn'agnaminareo egny taho etoy sy ho afaky. La hoy mpagnarivo igny, laha izao isia, mitoreo aminao ray aho, mba iraho Lazarosy ho an-tragnony abako agny, fa misy dimy gny rahalahiko agny, hampivelo an'ireo, fa raty ho avy amy tany fagnaramoagna toy avao koa reo. Fe la hoy Abrahama tagnaminy, fa misy an'i Mosesy vohony mpahay fedraha gn'agny, ka tandriky hizignany. La hoy ndraiky zalahy igny, Ah aza, aminao ray Abrahama, fa laha misy raiky boaky amin'ny maty etoy mihery ho agnamindreo agny, la hiakotraky reo. La namaly azy Abrahama he, laha tsy mizian'i Mosesy vohony mpahay fedraha reo, la tsy agneky avao, ndre la hisy raiky hitsanga ho velo boaky amin'ny maty atoy. Toko faha-17. Hoy Jesosy tamin'ny anabolany, Ndre akory ndre akory la hisy gny raha kembarimbary haniky amin'ny raty. Fe la lozan'izay olona havy an'izay. La sitrany fa drinato sy vatobe fa mifoha vary gny vozony la adageboky andriaky agny tany haniky gny raiky amy gny madiniky reo. Manaova soa hanareo, fa laha ahotagna aminao gny rahalahinao la asiaho, laha i miakotraky la rambeso. Ka ndre la hipito ota agnaminao gny rahalahinao agnatin'ny gn'andro raiky, ka laha hipito mihery agnaminao eo koa hoe misara agnaminao he, manegny aho, la rambeso. La hoy gny apostoly tamin'i Jesosy, Mba atomboho gny fatokisanay an'Andrianagnahary. La hoy gny navaliny andreo, Ndre laha koa gny fadiniky gny viky nino io gny fatokisa anagnanareo, laha hahay hisara amy hazo o hanareo he, miombota teo la mitiriandriaky agny, la hagneky anareo i. Ia aminareo, laha mana mpanompo miasa tany ndre miarak'andro, ka laha avy mpanompo ogny boaky amonto agny la hataony an'izao he, Mamatagna toy hihina a! Tsy hisy hanao an'izay anie fa zao gny hataony. Anaovy gny haniko, la mitafia, laha toy hanompo anakahy pa ihinanako vo hinomako, ka laha toly gn'anakahy zay vo homa vo mino koa hanao. Iky la ho tsiriry ny mpanompo fa nahatoly nampanovy azy? Laha koa an'izay koa hanareo, laha atolinareo zeo heniky nampanovin'Andrianagnahary, la misaraha he. Mpanompo tsy magneva ho tsiriry ahay fa zeo nataonay la fa asanay avao lahateo. Laha nandeha ho a Jerosalema agny Jesosy la nitety gny efitanin'i Samaria voho Galilia. Laha nilitsy tamy gny tanà raiky zay i, la nisy zalahy folo lahy voan'angamay tendriky azy. La nitsanga lavidavitsy egny reo nangaiky azy mahare. Jesosy Ragnandria, ferigneso ihahay. Zerin'i Jesosy reo la hoy i tagnamindreo. Mandehana miboaha amy gny mpisoro agny. Tandala ho agny reo la zangany Pilatsy. Ka gny raiky agnamindreo, laha nahita gnainy zanga, la nihery andala nihaikaiky nagnome asy an'Ndrenagnahary. Netoraky nihoky atomboky Jesosy eo i nifaly azy. Samaritana zalahy io. La hoy Jesosy. Tsy falinio aby an rareo folo lahy, ka negnay gny sivy. La tsy nisy nihery hagnome asy ny Ndrianagnahary laha tsy zalahy hafa raza toy. La hoy Jesosy tagnaminy. Mitsangàna, mandehana, gny fatokisanao gny nahalombaky anao. La nagnontany an'i Jesosy gny Fariseo, Mbia gny hevian'ny fanjakan-dRenagnahary? La hoy gny navaliny andreo, Gny fanjakan-dRenagnahary la tsy azo vato gny feviany. Tsy hisy hisara he, ty e, ndre, ndro e, fa lafa agnaminareo ao gny fanjakan-dRenagnahary. La hoy Jesosy tamy gn'ana-bolany, Ho avy gn'andro hisoranareo hahita gn'andro raiky amy gn'andron'ny gn'anak'olo fe la tsy ho hitanareo. La hisy hisaragna aminareo hoe, Ndroy i, ty e! Ko mandeha, ko mitafatafa amign'agny hanareo. Fa hakoa gny fitsoriaky ny hela sy amy gny lagnitsy egny, la magnazava gny lahateo lahateo gny hataon'ny hevian'ny gn'anak'olo agn'androny. Fe alohan'izay, la ho losy ny faharariny, vo hariany toy olo hanany toy i. Hakoagny tamin'ny andro Noa avao koa gny raha hisy amy gn'andron'ny gnanak'olo. Nihina ka, nino ka, nagnaka-baly ka, nakarin-dahy gn'olo tamin'io mpahavin'ny gn'andro niliran-dry Noa tamin'ny sambo ao. Ka la avy amizay gny rano loza nandany andreo. Laha koa amy gny raha niboaky tamy gn'andron'i Lota avao koa, nihina gn'olo tamin'io, nino, nivily, nivarotsy, namboly, nagnory tragno, i avy gn'andro nialan'i Lota gny tanàn'i Sodoma la nisy afo milaro pondy nalasaky Ndrenagnahary boaky an-dagnitsy agny nandany gn'olo tao. La hindray amin'izay koa gny raha hiboaky amy gn'andro hevian'ny gn'anak'olo. Amy andro zay, zeo fahatany agny lako militsy an-tragno koa hangalaky gn'entany. Zeo amoto agny lako mihery ho an-tanà koa. Tehio gny valin'ny lota. Zeo ta hanao asandoky gn'ainy la tsy hahalombaky azy, fa zeo mahafoy gn'ainy la hahalombaky azy. Ambarako anareo, fa la hisy olo roy mitraoko fandria amy hariva zay, ka gny raiky ho rambesy, gny raiky hengà. Misy roy vavy mandisa, ka gny raiky ho rambesy, gny raiky hengà. Hisy roy lahy amboly agny, gny raiky ho rambesy, gny raiky hengà. La nagnontany azy gn'anabolany he, Aia rampagnanasy gny hiboahan'io? La hoy i tagnamindreo, Zeo misy gny faty la ao koa gny ivorian'ny gagaminy sy malaho. Toko fahavalo ambin'ny folo. Nanao fagnohara tamign'anabolany Jesosy mba tsy halaky hagnotriky fa hisabo amin-dRenagnahary tsy misy fiagnenany. La hoy i, Nisy zizy tamy tanà raiky toy, tsy matahotsy Zagnahary vo tsy megna-maso olo. Tamy tanà eo koa nisy ampela raiky mivatsy. Niherikery amy zizy igny ao i, nisaragn'aminy he, Meo toy aho Ragnandria amign'olo mialigna amiko o. La tsy nagnekiheky i. Hita fara tato i la nagnerignery la nisara gn'ainy ao. Ndre la tsy matahotsy Zagnahary voho tsy megna-maso olo iaho, fa manosy anakahy gny raha ataony ampela eo. La homeko to agny i senga tsy hiherikeregna amiko atoy hanosy anakahy. La hoy Jesosy he, Mba izigno andraky ny sarin'ny zizy raty fagnahy igny? Sa andraky Ndrianagnahary koa la ataonareo tsy hagnome to gn'olo voazobony, mitoreo agnaminy tsy aly tsy andro? Tsaraiko agnaminareo fa hagnome to anreo malaky Ndrianagnahary. Fe laha avy gn'anak'olo, hahazery fatokisa tany etoy andre? La nanao ny fagnohara zao koa Jesosy ho an'gn'olo nanao gn'ainy ho malio. Nisy zalahy roy lahy nandeha hisabo an-tragnoben'Andrianagnahary ao, gny raiky Fariseo, gny raiky mpitaky fandoava. Nitsanga gny Fariseo nanao mahavelo an'Andrianagnahary agnainy ao. Mahavelo Ragnandria, Ndrianagnahary fa tsy akoagn'olo ilany mpanao drams, mpangalasy, mpila valin'olo aho, vo tsy akoany zalahy mpitaky fandoavany roa. Miaritsy sy mihina indroa isan-kerignandro aho, vo mandoa gny fahafolony zeo anagnako. Zalahy mpitaky fandoava egny laniegny lavidavitsy egny avao, tsy nahasaky niandra fa lany holopy, la hoy i, Iferigneso iaho Ragnandria Ndrenagnahary fa be haotà. Ambarako anareo fa fa malion'Ndrianagnahary mpitaky fandoava egny, i noly an-tragnony agny, fa tsy gny raiky fariseo ogny. Fa zeo manondrotsy gn'ainy laha zesy, fa zeo manzesy gn'ainy laha sondrotsy. Nisy olo ninday zaza madiniky ho amy Jesosy eo mba ho sipazany rano. Hitany gn'ana-bola egny la rinarandreo. Fa Jesosy nangaiky any zaza regny ho agnaminy eo la hoy i, Engao gny zaza hagnay anakahy fa ko rarà, fo amy gny hakoandreo gny fanjakan'Andrianagnahary. Zao gny ataoko agnaminareo, fa ndre ia ndre ia gny tsy handramby gny fanjakan'Andrianagnahary hakoa gn'andrambesany gny zaza madiniky azy la tsy hilitsy ao. Nagnontany an'i Jesosy mpandily Jiosy raiky toy, la hoy i, Nao lahy rampagnanasy soa, ino gn'ataoko handovako fiaigna milala? La hoy Jesosy tagnaminy, Ino gn'anaovanao anakahy soa? Tsy misy soa laha tsy Ndrenagnahary raiky avao. Hainao soa gny lily he, Ko mila valin'olo, ko mangalasy, ko mamono olo, ko mety ho vavolombelo magnolom-bola, miasia ray amin-dreny. La hoy i, La mbo nadiniky avao iaho lafa nahamby an'izao raha tsarainao zao aby. Laha nahare an'io Jesosy, la hoy i tagnaminy, Mbo misy lohany raiky tsy ambinao. Avaroto aby heniky varanao, la zarao omeo gny misotry. La hana tamaty an-dagnitsy agny hanao, la ndao hagnoriky anakahy. La nahare an'io i anahody egny, la tsy nisoasoa, fa losy gny hampagnarivony. La zerin'i Jesosy i fa tsy nisoasoa, la hoy i, Ee, la sarotsy vatany gny hiliran'ny mpagnarivo amin'ny fajakan'Andrianagnahary. Mbo moramora gny hiliran'ny vositsy amin'ny hiriky gny fitrebiky tany gny hiliran'ny mpagnarivo amin'ny fajakan'Andrianagnahary. La hoy gn'olo heniky nahare an'io he, Ah, kanao lahy, ia avao sia gn'olo ho voalombaky? La hoy Jesosy, Zeo tsy hain'olo amboary, la hain'Andrianagnahary. La hoy Petera, Toy ahay la nagnenga gny rahanay aby voho nagnoriky Anao. La hoy Jesosy tamin'gn'anabolany, Ambarako anareo gny to, tsy misy olo mahafoy tragno, valy amin'anaky, tatroky raiky, ray amin-dreny, gn'amigny fazakan'Andrianagnahary, ka tsy hahazo mihoatsy lase tony amigny fiaigna tany etoy, vo hahazo fiaigna milalo afara agny. Navorin'i Jesosy agnaminy eo gny 12 lahy la nisarany. Zao he, miakatsy ho a Jerosalema agny sika hanany zao. La ho avy aby gny raha sinoratsy amigny bokin'ny mpahay fedraha ao, mifotsy gn'anak'olo. La hatolotsy ho an-tagnan'olo tsy Jiosy, la ho viziviziny, la hihiheny, la handorany, ka laha fa nikabokabohiny, la ho vonoiny ho lafo ay. Fe mbo hitsanga ho velo i amy gny fahatelo androny. Fe tsy misy hainy gn'ana-bola ny sareo, fa mbo nafihiny andreo, ka tsy hainy aby gny raha tsarain'i Jesosy. Laha vao marikitsy an'i Jeriko Jesosy, la tia misy zalahy raiky goa nitoboky amoron-dala eo mangataky. Reny gn'olo lako miheoheo mandalo agnaminy eo, la nagnontaniany. Ino zao? La hoy gn'olo tagnaminy, Jesosy boaka Nazareta gny mandalo. La nahare an'igny, la nangaiky mahare he. O Jesosy anak'i Davida, iferignesy aho, lahy. Ze eo aloha, la nandrara azy enga hisy, laha koa an'igny nampanjeky azy hangaiky mahare. O anak'i Davida, iferignesy aho aba. Nitsanga Jesosy la nampangalainy ho agnaminy eo zalahy goa egny. La avy eo i, la nagnontaniany. Ino gny tianao hataoko aminao? La gny hampahitanao gny masoko, Ragnandria. La hoy Jesosy tagnaminy. Mahità, fa gny fatokisanao gny nahalombaky anao. La betibety eo la nahita zalahy igny ka la nagnoriky an'i Jesosy, voho nagnome asy an'Ndrenagnahary. Lafa nahita an'igny olo lako la nitsiriry an'Ndrenagnahary. Toko faha-19. Nilitsy a Jeriko ao Jesosy, la namakivaky ny tanà. Tao nisy anahody raiky managnara Zakaiosy, lahiben'ny mpitaky fandoava vohogny lampagnarivo. Mba ta hahita an'i Jesosy zao i, fe tsy nahazo lala fa lako gn'olo ka i koa boribory. Lalolay aloha agny nagnaniky kakazo egny, amoron'ny lala homban'i Jesosy enga hahita azy. Laha fa niavy amigneo Jesosy, la niandra nitsara agnaminy. Zakaiosy, Mizoa malaky fa la vahininao iaho androany. La nijotso malaky Zakaiosy nampandroso azy amy karavoa. La nahita an'io gn'olo lako la nimoimoy nisara. Agny hamono ratsy akoho aman-tany. Nisanga Zakaiosy nisara tamin-dRiatompo. Zaho Ragnandria, vakiko mira gny varako la omeko gny misotry. Vola misy varan'olo alaiko tamin'ny katramo la ho aheriko nefas. La hoy Jesosy tagnaminy. La militsy amy tragno toy androany gny fandombaha, fa gn'anak'i Abrahama avao koa ndre i. Fa gny hiremby voho hagnavotsy gny trobo niavian'ny gn'anak'olo. Laha ambony jian'io teo gn'olo, la nanao fagnohara ndraiky Jesosy, fa marikitsy an'i Jerosalema i tamin'io ka la nataon'gn'olo fa tomotsy gny hiboahan'ny fanjakan'Ndrianagnahary. La hoy i, Nandeha tany lavitsy agny zalahy raiky tarihon'olo mazaka toy, handramby asy hazakany, la bokeo hihery. Nangaiky folo lahy tamin'ny mpanompony i la tinolotsy ny vola reo la tsy narany he. Avalibaliho mpahavoko. Fa nalay azy gn'olo la nampinday sara nagnoriky azy afara ato he. Tsirimbenay gny hazakany zalahy igny agnaminay. Laha vita sandratsy amy maha mpanjaka azy i, la niherin'oly. La bokeo la nampangaiky any mpanompony tinolotsy ny vola egny hahafantarany gny tombony azondreo. Avy ny voalohany nisara he. Nahazo tombony folo ny vola natolosinao anakahy Ragnandria. La hoy mpazaka egny tagnaminy, Soa zay, mpanompo soa, olo tamay amigny raha sy mosy, hanao la hamehy tanà folo. Avy koa gny raiky la nisara he. Nahazoako tombony dimy Ragnandria gny vola natolosinao anakahy. La hoy koa e tagnaminy, Hanao la hamehy tanà dimy. Avy koa gny raiky hafa nisara he, Toy Ragnandria gny volanao natolosinao anakahy, hinazariko soa, la finogniko siky, fotony, atahorako hanao fa olo sarotin-draha. Mangalaky gny raha tsy nenganao hanao, voho mila gny tsy nambolenao. La hoy mpazaka egny tagnaminy, Lay vavanao zay gny tanako anao, la mpanompo raty hanao. Hainao iaho fa olo sarotiny ka mangalaky gny raha tsy nengako voho mila gny tsy namboleko. Nagnino laha nenganao tamigny mpampiteraky vola agny gny volako, senga ho rinambiko miharo gn'agnanany laha avy aho. La hoy mpazaka egny tamigny nitsanga tagnilany eo, Alao volako agnaminy igny la meo an'ny nahatombo folo o. Fe hoy reo tagnaminy, Fa mana folo anio, Ragnandria. Hoy i tagnamindreo, Saraiko agnaminareo fa zeo mana la mbo homea ho asany, ka zeo tsy mana, ndre la gny kely anagnany aza la mbo halay agnaminy. Fa gnamy hokafako tsy magneky hazakako reo la indeso atoy la vonoa magnatriky anakahy etoa. Boky nisaran'igny Jesosy la nitari-dala nandeha hiakatry ao Jerosalema agny. Laha fa nagnarikitsy an'i Betifaga voho Betania, tanà ambohitsy manan'agnara Oliva eo Jesosy, la nagniraky roy lahy tamy gn'anabolany, la hoy i, Mandehana amy tanà atrehisikandroa, laha fa tanà ao hanareo la hahita anakaramoleha mirohy mbo tsy nitikiran'olo teo ndraiky. Hahao o la indeso toy. Laha misy magnontany anareo hoe, Ahoanareo an reo hahanareo o? La valio hoe, Misy irimbian'le Tompo azy. La nandeha gny nirahy ka la nahita gny raha heniky sy naran'i Jesosy tagnaminy. Laha nagnaha ny anakaramole hegny reo la hoy gny Tompony, Hahoanareo an reo hahanareo o? La vinalindreo hoe, Misy irimbian'le Tompo azy. La nandesindreo amy Jesosy eo anakaramole hegny, la nisiandreo gny sikindreo, la natikisindreo Jesosy. Laha niongaky Jesosy, la namelaran'olo siky gny lala hombany. Lafa nagnarikitsy reo, ka hamary amy gny fizosoa amy gny vohitsy Olive egny, la ravoravo aby gn'ana-bola lako ogny nagnoraky nitsiriry an'Ndrianagnahary amy gny raha mahaseriky aby Fa hitandreo he, soa tsipirano ny mpajaka boaka amin' ny agnaran' Andrianagnahary. Fierignerà an-dagnitsy ao, voasy atety amy tsy taka-maso agny. Gn'ilan' ny Fariseo amy gn'olo lako tao nitsara tamy Jesosy he, Rampagnanatsy, rarao gn'ana-bolanao. La namaly Jesosy he, Tsaraiko agnaminareo fa laha reo gny tsy mikeky la gny vato gny hagnoraky. Laha nagnarikitsy i ka nahasizy gny tanà, la nitagny azy he. Laha mba nihainao, ndre laha androany androany gny raha hanagnanao fieregnerà, fe ay moa lahy, hanany zao la nagnaliky gny masonao zay. Ho avy agnaminao gn'andro hananganan'ny fahavalonao valatany ary katoky anao. La ho sarognany ao hanao voho ho tanderiny eranio eranio. La ho laniny tsy hisy hiziky hanao, gn'anakao voho gn'olo agnaminao ao, ka la tsy hisiany vato mifanongoa gn'agnaminao ao ho valin'ny tsy nahezanao gn'andro tinondron-dRianagnahary hagnavotany anao. La negnatragnoben-dRenagnahary ao Jesosy la vaho nandroaky zeo nivarotsy tao. La hoy tagnamindreo, Voasoratsy hoe, Gny tragnoko la ho tragno fisaboa, ka hanareo manao azy ho lakato fivotrehan'ny dahalo. La nagnanatsy tatragnoben-dRagnahary ao i sanandro Jesosy. Gny lohandohan'ny mpisoro voho gny mpagnanatsy lily voho gny lonaky la niremby gny hamonoa azy. Fe tsy hitandreo gny hataondreo fa la lotsy gny hatian'olo hizia azy. Toko faharoapolo. Ndraik'andro, laha nagnanatsy gn'olo tan-tragnoben-dRenagnahary ao Jesosy, voho nitalily ny talily soa tagnamindreo, laha nagnay azy ny lohandohan'ny mpisoro voho ny mpagnanatsy lily voho ny lonaky. Hoy ireo tagnaminy, fahefa boakay agnanaovanao any raha toy, moa ia gny nagnome anao an'izay fahefa zay, sarao aminay. Fe namaly andreo Jesosy he, hagnontany raha raiky agnaminareo koa iaho, lavalio. Hoy, fahefa boakay gny nanaovan'i Jaona batisa, boaky an-dagnitsy moa boaky amin'olo? La nindray nizimozimo teo reo la nifampisara he, laha saray sika hendren'Agnahary, laha ataony an'izao sika, nagnino sy nagnikenareo azy? Fe laha saray sika he, gn'olo nagniraky azy, la hindray hitora-bato hamono asika gn'olo. Zony any ka ekendreo fa mpahay fedraha. Ka lavinalindreo fa tsy haindreo ny nagniraky azy. La hoy Jesosy tagnamindreo, Iaho koa tsy hisaragna aminareo ny niboahan'ny fahefa hanaovako an'izao raha zao. La nisara ohatsy toy amin'olo koa Jesosy. Nisy jalahy raiky namboly voaloboky. Nataony tolo mizara amin'olo la nandeha nifehy tany hafa agny. Lafa avy ny fimasahan'ny voaloboky, la nagniraky mpanompo raiky hangalaky gn'azarany amin'ny mpanao tolo mizara reo agny. Ginabogabokindreo mpanompo igny, rinoakindreo noly ninday tagna folo. Nagniraky mpanompo hafa ndraiky koa e, la mbo finofokindreo vovinizivizindreo avao koa la napolindreo ninday tagna folo. La mbo nagniraky mpanompo raiky fagniteliny koa e, la mbo tsy nengandreo ho asany io, laha tsy narasindreo vorinoakindreo. La hoy tompon'ny talim-boaloboky igny, ino gny ataoko? Hirahiko agny anakisiko tia, fa io gny ho asiandreo. Fe laha nahita any anany igny mpanao tolomizara reo, la nifampirehaky he, tsiky gny mpandova, ndao ho vonoisika senga ho asika gny lova. La narosorosindreo ambaliky agny vovinonindreo. Akory ny hanaovan'ny tompon'ny tanim-boaloboky igny andreo? Ho avy la hamono andreo ka la homean'olo hafa ny tanim-boaloboky. La nahare an'igny reo la hoy reo, sagnatria zay. Fa nijery andreo Jesosy la hoy, akory ka igny voasoratsy manao an'izao igny, ny vato narin'ny mpanao tragno nanjary tohan'ny zoro. Zeo lavo amin'ny vato la ho torotoro, zeo eto tany la tsy azo rofy. La taho nanampy an'i Jesosy amin'igny eo ny mpagnanatsy lily voho ny lohantoan'ny mpisoro. Fa haindreo fa reo ny nipehan'ny hoatsin'i Jesosy igny. Fe natahosin'olo reo. La nambenandreo soa Jesosy. La nagnirahandreo pisikilo la manao sary olo malio hamaibola azy, senga hanamborandreo azy la hatolosindreo ny manam-pahefa. La hoy ireo nagnontany azy, hainay hanao raha-mpagnanasy, fa la misara voho la magnanasy mahity, la tsy magnambakambaky, la magnanasy ny lalan-dRenagnahary vatany. Tsy magnahy avao ihay laha mandoa fandoava mpazaka be moa akory. Fa hain'i Jesosy ny fitadragnisindreo, la hoy i tagnamindreo. Atoroa anakahy moa ny vola vy, ania sary vohosoratsy agnamin'io. Hoy ireo, any mpazaka be. La hoy Jesosy tagnamindreo, aloavo amin'ny mpazaka be sia zeo an'ny mpazaka be, aloavo amin-dRenagnahary zeo an-dRenagnahary. Tsy nisy raha ahazoandreo hanampy an'i Jesosy magnatriky ny olo eo ny raha sinarany. Fa ndre reo koa la seriky amin'ny navaliny la tsy nahakeky. Nagnay an'i Jesosy ny ilan'ny Sadoseo. Reo moa la magnakany fa tsy hisy ny fitsanganany maty ho velo. La hoy ireo nagnontany an'i Jesosy, Rampagnanasy, zaho ny lily sy noratsy Mosesy ho asika, laha misy lehilahy raiky manambaly ka maty mbo tsy niteraky ireo, la gny rahalahiny hanao valova any am-pelegny hiterahany senga ho tsirin'ny maty. Toy nisy olo fito mirahalahy, nanambaly gny taolagn'olo, fe maty mbo tsy niteraky. Nandova an'i Apelegny gny faharoy. Maty mbo tsy niteraky koa eo. Hakoen'izay avao koa gny fahatelo. Lafonitsy aby i fito mirahalahy, fe la sendry maty tsy niteraky agnaminy. Tafara ato amizay, maty koa Apelegny. Ia agnamindreo sia gny ho valin'i Apelegny amin'ny fitsangan'ny maty ho velo? Reo fito mirahalahy fa fony tsy nanambaly azy aby. Hoy Jesosy tagnamindreo, Amy tany etoy avao gny mampisy gny manakabaly vognakarindahy. Zeo magneva hana zara amy gny fiaigna milalo vogny fitsanganan'ny maty ho velo, la tsy agnakabaly vohakarindahy zao koa. Vo tsy maty koa e, fa hakoa gnirakiraky anaky ny Ndrenagnahary e, fa anaky ny fitsanganagny maty ho velo. Fe ndre Mosesy lafa nampiboaky an'io amy gny tantara mifotsy gny Rio Mena, laha nanogno an'i Ndrenagnahary i, la nanao an'izao, Zagnaharin'i Abrahama, Zagnaharin'Isaka, Zagnaharin'i Jakoba. Fa Izy Zagnaharin' ny maty fa Zagnaharin' ny velo, fa velo aby reo amin' Ndrenagnahary. Hoy ny mpagnanasy lily ilany nandramby ny sarany, La hainao ny namaly azy zay rampagnanasy. La tsy nisy nahasaky nagnontany an'i Jesosy koa reo. Fe hoy Jesosy tagnamindreo, Ino gny tsarà fa anak'i Davida gny voatendrin-dRenagnahary? La gny vatategnan'i Davida avao gny nitsara amy gny bokin'ny Salamo hoe, Ndrenagnahary nitsara tamin-dre Tompo he, Mitoboha ankavanako eto, mpa hanaovako gny fahavalonao ho fisianao tomboky. Amin'io la tognonin'i Davida he, Ndria Tompoko, gny voatendrin'Andrianagnahary, ka akory gny maha anany azy? Amign'olo bomizia azy, la hoy Jesosy tamign'anabolany, Mahambena hanareo amigny mpagnanasy lily, fa gny raha tiany la gny mandehandeha mikazokazo miroparopa, la gny salamain'gn'olo asena egny, la gny mitoboky aloha egny an-tragnondrenagnahary ao, la gny magnay gny fitobohan-donaky laha fa misy gny vory olo. Mihinahina gny hanagnany gny mpivatsy, la zabohany amizay gny sabo mitarirasy, senga ataon'olo soa e. La ho losodosy gny oviky hahazo anreo. Toko faha-21. Laha niraiky nagnety Jesosy, la zeriny gny mpagnarivo nandatsaky gny rakitsindreo agnatiny gny fandatsahan-drakitsy an-tragnoben-dRenagnahary ao. Zeriny koa pelambaty tsy misy hotry raiky nandatsaky pitosoa roy. La hoy i, Tsaraiko agnaminareo, laha gny i, la i apelambaty tsy misy hotry io gny nandatsaky mihoatsy an'ireo aby. Fa reo aby io la gny varany losy sy lany gny nangalany nalatsaky ny ao. Fa gn'azy, la gny faram-panagnany mba kely himosemosegnany gny nalatsaky ny ao. Nisy nirehaky ny fosin'ny tragnoben-dRenagnahary amin'ny hasoan'ny Rapomeraperasy, vinolo vatosoa vo fagnatitsy masy. Raha hoy Jesosy, Raha hitanareo aby io, la ho avy gn'andro handrebaha azy, ka la tsy hisia vato hifanongoa eo, la fony sy hiparataky aby. Nagnontany azy gn'anabolany, Mbia gny hevian'izay rampagnanasy? Ino gny famantara fa avy raha zay? La hoy Jesosy, Manaova soa hanareo tsy ho voapitaky, fa tsy efa gny hihaboko gn'agnarako, ka la hisara he, Iaho gny i, vo he, fa avy gn'andro. La ko magnoriky azy. Laha mahare aly vohokorotaky ianareo la ko taisy. Fa la ho avy heky zay, fe la tsy ho betibety eo gny farany. La hoy koa hoe, Hisy fokoan'olo hialy amy fokoan'olo, fazakà hialy amy fazakà, hisy ozo-tany be, arety mandany, voho mosary amy gny tany sendry hafa. Hisy raha mahatera-tahotsy, voho raha mahaseriky tsy nihita ndraiky boake amy lagnitsy egny. Fe alohan'izay, la ho hindy, voho ho sambory hanareo, ka la hatolotsy ho saray an-tragnon-dRenagnahary ao, la hampiliry an-tragnomezy, hindesy amy mpazaka voho gny ragôva agnamy gn'agnarako. Hahavoa hanareo amin'izay, fa la hisanga hagnambara anakahy. La koa atao agnainareo ao gny herisery sy gny sara havalinareo. Fa iaho avao gny hampisara vo hagnome hihisy anareo. Ka la ho rekitsy vo tsy hana havaly gny fahavalonareo. Ndre gny ray aman-dreninareo, gny tatroky raiky agnaminareo, gny longonareo, gny namanareo la hamitaky anareo. La ho vonoiny gny ilany agnaminareo. Voho halan'olo ho anareo gn'amign'agnarako. Fe la tsy hisy trobo ndre la saribolo raiky amin'ny lohanareo. Mahatateza hanareo, la ho azo lombaky gn'ainareo. Laha fa hitanareo fa hasarognany gny miaramila Jerosalema, la fantaro fa tomosy zay gn'andro handribaha azy. Amizay, ze ho azo dia agny la lomesa ambohitsy agny, ze ho an-tanà ao la mengata ao, ze ho amoto agny la ko miakatse an-tanà koa. Fa natao ho fandilova i andro zay, senga hahavy gny raha aby sarain'ny gny Soratsy Masy. La fisotriagna ny gn'ampela mavesatsy voho gny mihotry malemy gn'amy gn'andro o, fa hisy fangitrikitreha amy tany toy voho ovoky Ndrenagnahary ho amy toy olo toy. Ho zendagny amy gny mesabe gn'olo, la hatao sambo-belo gn'ilany, handesy ho andevozy an-tany sendry hafa agny. Vola ho jiajian'olo sy Jiosy Jerosalema, mpahatokin'andro natao hazakan'olo raza hafa eo. Hisy famatara amy gny masoandro egny, amy gny vola voho gny vasia egny, la amy tany toy, la ho angoay voho teratasy gn'olo amy gny fangotroky gny riaky voho gny fifoapoasiny gn'onjalahiny. Ho matim-piseha gn'ain'olo amy gny fandignasa gny raha hiboaky amy tany toy, fa hiozongozo gny lagnitsy. Amizay, la ho hitandreo gn'anak'olo avy amin-kery voho amin-kasy amy gny rahogny egny. Laha fa miboadohany miboadohany raha aby zay, la mihezagna hanareo, ahandrao atety agny ny lohanareo fa mariny gny famotoranareo. La nanao ohatsy tagny mpiziy azy Jesosy he, Zirenareo moa gn'aviavy, voho gny hazo aby. Laha fa zerinareo fa vaky ravy reo, la fa hainareo fa mariny zay gn'asara. Hakoan'izay koa hanareo. Laha fa zerinareo fa miboaky aby raha zay, la fantaro fa mariny gny fajakan'Andrianagnahary. Tsaraiko agnaminareo gny i, tsy ho lany toy olo toy mpahaviny gny raha aby zay. Gny tany amin-dagnitsy ho rava, fa gny tsarako tsy ho rava. Vola manaova soa hanareo, tsy ho andregnan'ny fihisà amin'ny finoman-toaky vo gny filàn-draha amy tany toy. Raty ho tapiky agnaminareo gny fiavian'ny andro o, hakoa gny haraty. Fa tsy ho losy ze ho kila miay amy tany toy raha zay. Fa miambena avao, lako miegny ny misabo senga ho fatratsy hahalay any raha ho avy zay aby vo hitsanga agnatrehan'ny gn'anak'olo. Isaky gn'andro, la nagnanatse tragnoben-dRenagnahary ao Jesosy. Lafa hariva, la nandeha he am-bohitse atao hoe Oliva. Egny i nandany gn'aly, mbo marandray avao, lafa avy gn'olo magnay azy an-tragnoben-dRenagnahary ao hizia azy. Toko faharoy amby roapolo. Fa mihamariny gn'andron'ny Pasaky, fety fihinanagny mofo tsy misy lalivay. Lany remby gny hamonoan'i Jesosy gny lohandohan'ny mpisoro voho gny mpagnanatry lily, fe natahotsy gn'olo reo. Kaiky nilitsy agnain'i Jodasy ao gny rain'ny helo, lay Jodasy tognony he Iskariota, Raiky amy gn'ana-bolany 12 lahy io. Nandeha negnamy gny lohandohan'ny mpisoro voho gny lahiben'ny mpiamby gny tragnoben-dRianagnahary agny Jodasy, nilahatsy gny hanolorany an'i Jesosy agnamindreo. Ravo gny lahibe tao ka la nifagnaraky reo fa hagnomea vola an'i Jodasy. La nekeny io. La rinembiny gny fotoa hahazoany manolotsy an'i Jesosy mangingiky ho an-tagnandreo. Avy gn'andro fihinana gny mofo tsy misy lalivay, la gny hamonoa gny anak'aondry gny Pasaky. Nirahin'i Jesosy Petera vohy Jaona, la hoy i tagnamindreo, Mandehana la amboaro gny Pasaky ho hanintsika. Nagnontany azy reo, Aia gny tianao hamboaranay azy? La hoy i tagnamindreo, Amy gny liranareo gny tanà la igny misy anahoda raiky minday sazoa feno rano hifanendriky agnaminareo. La rahonareo amy zeo tragno hilirany ao ogno. Misaraha amy gny tompo-tragno hanareo he, Zao gny saran-drampagnanasy agnaminao. Ay gnaty tragno hikamako gny pasaky mitraoky amy gn'anabolako. La ho toroany aty tragno be ambasy ao hanareo. Voho fa misy gny raha rimbe aby, ao gny hamboaranareo azy. Dika i roa lahy la nahita gny raha aby sy naran'i Jesosy tagnamindreo la namboatsy gny sakafo pasaky. Laha fa avy gny fotoa, la nitoboky Jesosy vo gn'Apostoly hikama. Hoy i tagnamindreo. Losy gny fisaorako gny hindray hikama an'itoy pasaky toy agnaminareo alohan'ny gny hankirifiriako. Tsaraiko aminareo, fa tsy hihina gny sakafo pasaky koa iaho, mpahavy gny raiky la i vatany amy gny fazakan'Andrianagnahary ao. Rinambiny gny fanovy, lafa boaky nanao mahavelo an'Andrianagnahary, la hoy i tagnamindreo. Rambeso toy, la ifazaranareo. Tsaraiko agnaminareo, fa tsy hino divay koa iaho, mpahavy gny fazakan'Andrianagnahary. Boakeo la rinambiny koa gny mofo, ka laha fa nanao mahavelo an'Andrianagnahary, la vinakiny, la natolotsy ny gn'anabola, la hoy i. Toy gny vatako, omea ho anareo. La izaho gn'ataovo, ho fahatiahivanareo anakahy. Akoan'izay koa gny nandrambesany gny fanovy laha fa boaky nikama, la hoy i. Toy fanovy toy gny fehim-pilongoa hanany afehin-dRenagnahary amy gny rako alatsaky ho anareo. Fehy tia, gny tagnan'ny mpanolotsy anakahy la mindray mandramby sakafo agnamiko eto. Fa gn'anak'olo la mandeha koa gny nandaharan-dRenagnahary azy, fe lozan'izeo misanga ho mpanolotsy azy. Teo la nifagnontany amy gny hahasaky an'izay agnamindreo gn'apostoly. Ny mifagnakany gny 12 lahy gn'amy gny he ia gny tale ho lahibe amignamindreo. La hoy Jesosy tagnamindreo. Gny mpazaka gny tany la manindry gn'olo azakany. Voho latognony he mpanao soa gny mamehy fatratsy azy. Fa la tsy mba hakoan'izay gn'agnaminareo, fa zeo lehibe agnaminareo la igny ho zain'olo, ka zeo mpamehy la ho mahombe. Ia moa gny lahibe? Gny mitoboky sozoa sakafo moa gny manozo sakafo? Tsy la gny mitoboky andra? Fa iaho agnaminareo eto la mindray amy gny mpanompo. Anareo gny nahataty nagnoriky anakahy tamy gny raha nahazo anakahy iaby zay. Ka iaho la magnome anareo fazakà koa gny nagnomezan'ny gny raiky fazakà anakahy. Senga hitraoko finga amy mpanovy, amy gny latabatsiko eo hanareo amy gny fazakako agny. La hitoboky amy gny fitobohan'ny mpazaka, hikabaro gny Isiraely 12 foko. Hoy Ndriatompo tamy Petera. Simona, Simona, ingo gny ragn'ny helo, magnalilala hikotra anareo hakoa gny vary kotragny amy gny siva. Fe iaho fa nisabo ho anao sy ho rava gny fatokisanao. Ka laha fa mihery agnamiko hanao, la patazaho gny rahalahinao. Hoy Petera tagnaminy. Laha indray agnaminao iaho Ragnandria, ndre la ho gadra, ndre la ho maty. Hoy Jesosy. Ambarako anao Petera, fa mbo tsy saiky magneno avao gn'akoho, la itelo handà tsy mahafantatsy anakahy hanao. La hoy Jesosy tamy gn'anabolany. Laha nirahako tsy amim-bola, tsy amim-badia, tsy amin-kana hanareo, ino gny raha nanahira anareo? La hoy reo. Tsy nisy. La hoy indraiky Jesosy. Fa tsy hakoan'izay gn'amizao, zeo manam-bola, manam-batia, la mindesa, ka zeo tsy mana mesabe, la varoto gny siky la mivilia. Tsaraiko agnaminareo, fa la ho avy agnamiko gny raha tsaray amin'ny soratsy masy ao ogny he, natao agnatin'olo raty, la avy agnamiko vatany iha nany zao. La hoy gn'anabola. Toy Ragnandria misy mesabe roy. Hoy Jesosy. Ampy zay. Niboaky Jesosy, la negnambohitsy Oliva agny hakoa gny fataony. La niray agnaminy koa gn'ana-bola. Laha mpindraky niavy egny, la hoy i tagnamindreo. Misaboa amin-dRenagnahary, senga sy eo an-tagnan'ny fagnitia hila mandasaky asiroaky ianareo. Nihataky gn'ana-bola tandriky ny ho takasitoraky Jesosy, la nanongaliky nisabo nanao an'izao. Laha zotonao Ray, ahalaviro anakahy zao fangetriketreha zao, fe sy gny zotom-poko gny hatao, fa gn'anao. La nisy irakiraky raiky boaka an-dagnitsy agny niboaky agnaminy eo nagnabe fo azy. Nangetriketriky Jesosy ka la nivaha-tsy fatratsy nisabo tamin-dRenagnahary, la najary hakoa bokobokon-draha nipatrapatraky amy gny tany gny lignitsiny. Laha boaky nisabo Jesosy, la nitsanga nagnay gn'ana-bolany. Zeriny reo azo tory an-kangoegna. La hoy i tagnamindreo. Kaika matory hanareo? Mifohaza, la misaboa senga tsy ho atagnan'ny fagnitia hila mandasaky asiroaky. Laha ambony sary eo Jesosy, la toy nisy olo lako laha tagny, la i Jodasy raiky tamy 12 lahy gny nitari-dala. La nagnahin'i Jesosy hagnoriky azy. Fa la hoy Jesosy tagnaminy. Ô Jodasy, la oriky toy lahy gn'andesinao hifototsy gn'anak'olo? Laha fa nahay gny raha ho niboaky reo zeo tamy Jesosy eo la nisara tagnaminy. Akory Ragnandria, hamaly amy gny mesabe ahay? Gny raiky amindreo la fa namira gny mpanompony gny lahibeny mpisoro ka la nampihisa gny sofiny havana. Fe namaly Jesosy la hoy i. Eh eh! Engao avao, apy zay. Tsy napany gny sofiny zalahy igny la zanga. La hoy koa e tamy gny lohandohan'ny mpisoro, gny lahiben'ny mpiamby gny tragnoben-dRenagnahary voho gny lonaky avy hanambitsy azy eo. Laha koa hanambitsy dahalo lahy ianareo, la reky tsy mesa be voho kobay. Iaho mbo niharo bozaky tagnaminareo isan'andro tatragnoben-dRenagnahary ao la tsy nikasi-tagna anakahy ianareo. Fe zao moa gn'andro voatendry ho anareo voho gny fazakan'ny mezy. Sinampitsindreo Jesosy, la nindesindreo an-tragnon'ny lahiben'ny mpisoro ao. Nagnolotsolotsy tegny avao Petera. Namelo afo am-pagnovoa-kazava eo reo la namindro. La nipetaky eo koa Petera nindray namindro agnamindreo. Nahita azy nitoboky taragniny zavan'afo ogny ampela mpanompo raiky toy, la nagnerignery azy voho nisara. Zalahy tia zay koa mpindray liagna aminy. Fe la nandà Petera. Tsy mahafantatse ny oloy aho Rapela. Ndraindraikin'igny, nisy koa nahoda raiky nahazo herignery azy la nisara. Hanao namandreo koa hanao. Fe la hoy Petera. Tsy namany aho Rabetia. Laha nahalignilignin'io koa, la nisy anahoda hafa koa nanandesy ho asany he. He vatany, mpindray agnaminy zalahy tia voho Galiliana e. Fe hoy Petera. Tsy haiko raha tianao ho saray Rabetia. Mbosy tapitsy avao gny saran'i Petera, la nindray amin'igny nisy akoho nagneno. Nitoliky Jesosy nijery an'i Petera. La tiahin'i Petera gny sarany tagnaminy he. Mbo tsy saiky magneno gn'akoho androany la itelo handasy mahafantasy anakahy hanao. Niboaky Petera la nirohadrohaky ny tagny. Nanedisedy voho namofiky an'i Jesosy anahoda niamby azy ireo. Nitapenandreo gny masony voho nagnontany azy ireo. Da, tokio sia, ia gny namofiky anao teo ogny? Lasefa gny sara hafa koa namiziviziandreo azy. Laha fa nangoangoa atignana gn'andro, la nivory gny lonaky, gny lohandohan'ny mpisoro, voho gny mpagnanasy lily. La nampangalaky an'i Jesosy ho kabaroindreo. La hoy ireo tagnaminy, Sarao agnaminay, laha hanao gny voatendrin'Andrianagnahary. Fa la hoy gny navaliny andreo, Ndre la hisara an'izay aho, tsy hagneky anakahy hanareo. Ndre hagnontany aho, tsy hamaly hanareo. Fe hanan'izay, la hitoboky an-tagna ankavanan'Andrianagnahary Tsitoha seho gn'anak'olo. La hoy ireo aby, Anak'Andrianagnahary andrasia hanao? Hoy Jesosy tagnamindreo, Hanareo avao misara azy. Iaho gny. La hoy ireo, Ino koa gny rimbiasika vavolombelo? La boaky amy gny vava gnaharezasika azy zao. Toko fahatelo amby 20. Laha bokeo, la nindray niongaky iaby ninday an'i Jesosy amy Pilato ragôva agny. Ka la nitory azy, la hoy reo, Zalahy toy hitanay nagnodoba ny taninay toy, voho nandrara gn'olo tsy handoa fandoava amy mpazaka be, vo mihaby ko mpazaka voatendrianagnahary. La nagnontany an'i Jesosy i Pilato hoe. Hanao gny mpazakan' gny Jiosy? La hoy gny navaliny. La hanao gny misara azy zao. Hoy Pilato tamy gny lohandohan' gny mpisoro voho gny fokonolo. Tsy hitako ndre raiky gny raha tandriky agnivoan'ny olo. Fe la mbo namatratsy gny sarandreo reo he. Magnodobaky gn'olo gny fagnanara ataon'ny zalahy io eran'i Jodia, boaka Galilia agny la sikala atoy. Laha nahare an'igny Pilato, la nagnontany. Galiliana zalahy io? Laha fa hainy fa olo boaka amy gny tany fehezin'i Heroda agny Jesosy, la nampagnateriny agny. Heroda amy gn'andro o a Jerosalema ao. Faly noho ravo Heroda laha nahita an'i Jesosy, azony fa ela gny nisaorany hahita azy amy gny lazany. Nitamà fa hahita azy hanao raha mahaseriky. Sefa gny fagnontania nataony an'i Jesosy fe tsy nisy nivinaliny ndre raiky. Gny lohandohan'ny mpisoro voho gny mpagnanasy lily nagnandreha teo moa la namatratsy gny fitoriany an'i Jesosy. Ny habokabokain'i Heroda voho gny maramilany i, lasineryseriny voho napekazoiny akazo pomerasy nikezakezahany azy. La naheriny amy Pilato agny. Tamy andro o la nazary niragnitsy aby Heroda amy Pilato olo nifagnola teo io. Navorin'i Pilato gny lohandohan'ny mpisoro, gny lonaky voho gny fokonolo, la hoy i. Zalahy toy any fa nindesinareo tagnamiko teto, fa he magnodobaky gn'olo. Iaho fa nagnontany azy tagnatrehanareo, fe tsy hitako gny hatony gny raha itorianareo azy. Ndre Heroda koa aza la nagnery azy ho amintsika toy. La tsy manan-kadisoa tandriky hamonoa azy zalahy io. Fe ho lilovako avao i, la avotsiko. Fa azon'ny saky ny Pasaky i Pilato la mamotsy gadra raiky ho andreo. La ny ray nagnoraky reo he. Vono agny zalahy io fa i Barabasy navotoro ho anay. I Barabasy io la olo gadra, nailitsy an-tragnomezy tamy gny rotaky tatanà voho gny vonoan'olo nataony. La mbo nisara agnamindreo ho asany Pilato fa azony tahamotsy an'i Jesosy. Fe la hakoa igny gny nampazeky gny korakin'olo he. Afasiho! Afasiho amy gny hazo fe vokovoko i. La mbo nisara fagnitelony agnamindreo ndraiky Pilato he. Ino? Ino kay gny raty nataony? Tsy hitako gny hahotà tandriky hamonoa azy. Ka la ho lilovako avao i, la havotsiko amizay. La tsy tagny korakindreo, fa laha koa igny gny nampazeky andreo nangaiky mahare, nangataky gny hamasiha azy amy gny hazo fehy vokovoko. Ka la angoay Pilato, la nagnoriky gny hataky gn'olo. Gny nigadra an-tragnomezy amy gny rotaky voho gny famonoan'olo nataony, vinotsy gn'amy gny hatakindreo. Fa Jesosy nomeandreo hanaovandreo gny nahipondreo. Laha ninday an'i Jesosy ho vonoy maramila reo, la sazoan'i Simona, zalahy Kyreniana boaky ambanivohitsy agny. La tinendrindreo i hinday an'ny hazo fehy vokovoko ogny hagnoriky an'i Jesosy. Tsy hamaroan-draha gn'olo nagnoriky an'i Jesosy. Amy gn'apela nandaboky tratra nitagny azy. Nitoliky andreo Jesosy, la hoy i. Ry ampela ry Jerosalema, ko tomagny anakahy, fa gn'ainareo voho gn'anakareo gny tagnio. Fa la ho avy gn'andro hisaran'gn'olo he, tretriky gny kanda ndre gny mbo tsy niteraky voho gny tsy nampinono. Amizay gn'olo la hisara amy vohitsy he, Mety tahagna aminay, la amy gny tazoa he, Sarogne hay. Fa laha izao gny hanova gny hazo le, vo sandraky gny hazo maiky? La nisy olo roa lahy hafa koa, dahalo olo. Nindesy ho vonoy mindray amin'i Jesosy. Laha avy amin'ny tany hatao hoe Akarandoha eo reo, la sendry finasikiny tamin'ny hazo natao fehy vokovoko kiraikiraiky Jesosy voho dahalo roy lahy reo. Ny raiky takavanany voho ny raiky takaviany. La hoy Jesosy. Liovy gny trokinao aminao Ray gn'agnamindreo, fa tsy fantatsy gny raha ataony. La nataondreo kitokitoky gny fizaragna kazony. La nisamba teo gny fokonolo, fa gny manam-pahefà Jiosy la nagnetiky an'i Jesosy he. Handombaky gny hafa e, ka mengao koa handombaha gn'ainy laha mba hivatany boaka amin-dRenagnahary, voatendry. Nikezakeza azy koa gny maramila la nagnay nagnome azy toa doto. Voho la hoy reo. Laha mba hanao vatany gny mpanjakan'ny Jiosy, avoto gn'ainao. La nisy soratsy manao an'izao gny tatetiny eo, Toy gny mpazakan'ny Jiosy. Gny raiky amy dahalo finasiky teo igny nagnediky an'i Jesosy la hoy i. Taky hanao Maria no voatendrin-dRenagnahary zao. Avoto gn'ainao la avoto koa iahay. Fe nitsara azy gny namany nagnanasy he. La tsy matahotsy Zagnahary avao koa ny hanao zao, de la fô voaovoky mindray agnaminy? Tandriky sika roy lahy eny gnovoky fa mandramby gny valiny natao sika sika, fa gnazy tia, la tsy mba nisy raha raty nataony ndre raiky. La hoy i. Jesosy, Ko haligno aho laha avy amy gny fazakanao hanao. La hoy Jesosy tagnaminy. La tsaraiko aminao vatany fa androany avao la hindray agnamiko aparadisa ao hanao. Tandriko jera mandia talizogno, la nagnalim-pito gny tany aby, ka la tsy nihipa laha tsy morogn'andro. Nihamezy gny masoandro voho latria tsy nizara roy siky be magnefitsy gnefitsy masy amy gny tragnoben-dRianagnahary igny ao. La nikoaiky mahare Jesosy he. Raiko! Atolosiko agnaty tagnanao gn'aiko. Boaky nitsara an'igny la afaky gn'ainy. Laha fa nahita gny raha niboaky teo kapiteny Romana igny, la nitsiriry Andrianagnahary la vaky tsara he. Olo malio vatany zalahy io. Gny fokonolo voron'ny samba rahateo ogny laha fa nahita gny raha niboaky la nandabodaboky tratra noly. Zeo heniky mifankazasy amy Jesosy vohogn'ampela nagnoriky azy boaky Galilia agny la nisizo lavidavitsy egny avao la nahita gny raha niboaky teo aby. Toy lahatagny lehilahy raiky managnara Josefa eo, boaka Arimatia agny, tanà Jodia ao, raiky amy gny mpikabaro amy gny fazakan'ny Jiosy ao zalahy io. Soa fagnahy vo malio agnatrehan-dRianagnahary. Tsy nagneky gny lahasy ndre gny raha nataondreo i. Vola vatany amby gny fazakan-dRianagnahary. Namonjy an'i Pilato i nangataky gny fatin'i Jesosy. La najosin'i Josefa boaky amy hazo natao fehy vokovoko ogny gny fatin'i Jesosy, vo finognony siky-paty manan-kaja. La naleviny amy gny lakato hinaroky mbo tsy nandivegna olo ao. Andro fihetsiketseha eo fa atomotsy gn'andro masy. Ampela mpagnoriky an'i Jesosy boaka Galilia agny regny la niray amy Josefa koa nagnety gny lolo voho gny fampibaboha gny faty ao. La niherin'olo reo, la namboatsy raha magnisy voho soliky magnisy halemindreo gny faty. Amy gn'andro masy, la tsy nanao raha heky reo hakoa gny lily. Toko fahefatsy amby roapolo. Jesosy oh nitsanga ho velo Jesosy oh nitsanga ho velo Jesosy Ny amin'andro voalohany amin'ny herinandro, lahady zay. Bomangoa atignana avao la nandeha apela reo, negnandolo agny ninday gny raha magnisy fanamboarina. Neteandreo lafa nivaringary teo gny vatobe narindrigny lolo. Fe laha nilitsy reo, la tsy hitandreo ao gny fatin'i Jesosy ndre Tompo. Nandrindrigny lolo Jesosy oh, tsy hitandreo ao Jesosy oh, ny fatiny Jesosy Jesosy Andriantompo Jesosy oh, nitsanga ho velo Jesosy eh, nitsanga ho velo Jesosy eh, nitsanga tsy aho Jesosy nitsanga ho velo Jesosy. Laha mbo seriky an'igny eo reo, igny nisy zalahy roy lahy nitafy siky maziazia foty niboaky agnamindreo eo. Natahotsy ampela reo la niholopy. La hoy reo roy lahy tagnamindreo. Nagnino amy gny maty gn'irimbenareo gny velo? Tsy ato i fa nitsanga ho velo. Tehio gny sara tsy narany tagnaminareo fa hakimbo ta Galilia agny he, laha atolotsy ho an-tagnan'ny gny mpanao raty gn'anak'olo ka la ho fasihy amy gny hazo natao fehy vokovoko. La hitsanga ho velo amy gny fahatelo androny. Zay vo tiahiny ampela reo gny saran'i Jesosy. La nihery boak' an-dolo agny reo, la nitantara gny raha hitany tagny amy gny 11 lahy voho gny nama aby. La i Maria Madaleny zay, la i Johany zay, la i Maria renin'i Jakoba, voho gny ampela hafa namandreo tagny igny. La reo aby gny nisara tamy gny apostoly. Fe nataondreo ho hatafagnany aby avao gny raha sinarandreo ka nakanindreo. Fa i Petera sia la niongaky nolay an-dolo agny tangirikignao. La tsy nahita laha tsy nisiky avao. La niherin'olo akasireha amy gny raha niboaky i. I andro lahady igny avao, la nisy roy lahy amindreo negna amy tanà raiky atao he Emaosy, ambatony mahamasaky paipaiky gnangala azy laha boaka Jerosalema eo. La tsy nisy raha tsy narandreo andala egny laha tsy gny raha niboaky igny aby avao. I reo andregna mirehaky an'igny soa, la avy Jesosy nagnay andreo, la nindray lia agnamindreo. Fe la narindrin-draha gny vesivesindreo tsy nahafantatsy azy. La hoy i tagnamindreo. Ino aby raha valihagninareo andala etoy zao? La nisanga reo la niandra nangetraketraky. Namaly azy gny raiky managnara Kleopasy. Hanao raiky avao koa ndra gny vahiny mandalo a Jerosalema eto tsy mahafantatsy gny raha niboaky tao roiroy andro zay. La hoy Jesosy tagnamindreo. Raha ino zao? La hoy i roy lahy. Gny mifosy an'i Jesosy boaka Nazareta mpahay-fe-draha sy tohatsy amy gn'asa vohogny sara agnatrehan'Andrianagnahary vohogn'olo aby. La gn'amy nanolorany gny lohandohan'ny mpisoro vohogny mpantily amy siketo azy ho voamboy ho maty. La gny namasihy azy amy gny hazo natao fehy vokovoko. Ihay amizao la nitamà fa i gny irakirak'Andrianagnahary hagnavotsy gn'Israely. La tsy zay avao fa fahatelo androny niboahany gny raha zay gn'androany. Fe gn'ampela ilany namanay la nampisabadidaky anay. Tandolo tagny mbo maraindray be reo fe tsy nahita gny fatiny. La avy nitantara tagnaminay fa niboahany gn'irakiraky roy nisaragnamindreo fa velo i. Nisy tamigny namanay koa negnandolo agny. La mbo tsy nifanagnova amin'igny raha tsy narany ampela reo avao koa gny raha hitandreo tao, fa Jesosy tsy hitandreo. La hoy i tagnamindreo. Ô ry besagnagna, vola sarotsy magneky gny raha tsarain'ny mpahay fe-draha. Tsy tandriky ho niaritsy an'izay se hoy ianareo ny voatendrin'Andrianagnahary alohan'ny handrambesany gn'asiny. Namotsy amy gny bokin'i Mosesy, la toky amy gny bokin'ny mpahay fe-draha, la fony tsy finotiny tagnamindreo gny mifosy azy amy gny soratsy masy ao. Laha fa marikitsy gny tanà handihanany roy lahy reo, la nanao sary nanohy lia avao Jesosy. Fa nitana malavala azy reo he. La aminay heky lahy fa hariva loatsy zao. Tiako gn'andro fa ambany. Ka la nandroso i, la nitoboky agnamindreo ao. Laha nitoboky hindray hikama reo telo lahy, la rinambiny gny mofo, la sinipiny rano, la vinakiny voho nimiany andreo. Zay voho nihipa gny raha nandrindry gny vesivesindreo, la nahafantatsy azy reo. Fe i fa tsy eo. La niresaky i roy lahy he. Tsy lahatraky andragnaisika tamy niresaky tamisika tandala egny amy gny namitiany gny soratsy masy agnamisika egny. La aminy eo avao, la niongaky ny hery a Jerosalema agny i roy lahy. La nahatrasy gny 11 lahy voho gny namany vory eo reo. Nisarahan-dreo i roy lahy he, la velo vatany ndre Tompo, ka la fa niboaky tamy Simona. Nitantara amizay koa e roy lahy gny raha nisy tandala egny voho gny nahafantarany azy tamy gny namakiany gny mofo. Agnatin'ny gny mitantara ny raha egny reo, la nisanga am-pagnivoan-dreo eo Jesosy, la hoy i. Fierigny raho agnaminareo. Taisy voho teratahosy reo, fa nataondreo ho angasy gny raha hitandreo. La hoy Jesosy. Ino gny mampivalim-po anareo? Ino gny mahamarikariky gny trokinareo? Eteo gny tagnako voho gny tomboko, fa la iaho toy. Tsapao iaho, la erigneregny soa, fa gn'anga tsy mba mana nofo sy miharo taola hakoa gn'ahitanareo anakahy zao. Laha boaky nisaran'igny, la natorony andreo gny tagnany voho gny tombony. La seri-draha avao reo, ndre la ravo fe la mbo tsy matokitoky loatsy, ka la hoy i tagnamindreo. Misy raha hay hanigny agnaminareo eto? La nimeandreo tapaky gny tono fia i, la rinambiny, la kinamany magnatriky andreo eo. La hoy i tagnamindreo. Zao gny raha sinarako tagnaminareo fahaky iaho ambony traoko tagnaminareo, fa lavo vatany ze ho heniky sinaran'ny Soratsy Masy mifosy anakahy amy gny lily Mosesy voho gny bokin'ny mpahay fe-draha voho gny Salamo ao. La napagnaky gny vesivesindreo hahafantatsy gny Soratsy Masy. Vola hoy i tagnamindreo. Zay gny voasoratsy, fa la hiaritsy fangitrekitreha vo hitsanga ho velo amy gny fahatelo androny nahafaty azy gny voatendrin'Andrianagnahary. Hataoko ho dava amy gny agnarany fekotraha vo gny fandiova kaotà amy gny tany aby toy mamontsy a Jerosalema eto. Anareo gny vavolombelon'izay. Ka iaho la hagniraky ho agnaminareo gny raha nampitamain'ny Raiko. Fa agnaminareo la mitoboha tanà eto heky mpa hanafianareo hery boaky atetsy agny. La nandesin'i Jesosy nagnariky ny tanàn'i Betania reo, la nanandratsy ny tagnany iny tsipirano andreo. La ambony tsipirano andreo eo igny, la nisaraky tagnamindreo, la nahakasy an-dagnitsy agny. Boaky nifaly azy gn'anabola, la nihery a Jerosalema agny amy karavoa be. La tsy niegny reo negnatragnoben-dRianagnahary ao, nitsiriry an-dRagnahary.